I feel good! Limitation à deux vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Raha mitsipika Vaovao maraina. Ahoana Dadabe? Mianatsimo ny voanahoatra dia lasa makany ny toetrandro. Poa poa poa. Eh, vonahoatra tsy voatsikidy, eh, vonahoatra tsy voatsikidy. Fa tandremo ny vaovao mihitsy. Eh, Inona miarahaba daholo izany indray, Dadabe eh, a? eh, Faly miarahaba anao e. Eh, ho anareo izay mijery sary dia za ty. Eh. Ka ny resaka alina ataontsika indray ny zafindrahona. Ny zafindrahony a, zay be dia be mieritreritra an'ilay hoe zafindrahony hoe zany hoe i rahony zany a no niteraka ny zanany, dia io zanak'i rahony io zany no niteraka dia zay ilay zafindrahony, dia io zany dadan-drahony. Zay, le zafindrahony a, karazana ohatran'ny hoe tsy izy aloha raisina amin'ny maha olona dia zay fa raisina amin'ny maha hira, tsy gadon-kira le izy koa fa gadom-peo. Zay. Satria raha olona zany rahona dia misy ohatry ny henomby rahona ein, zay. Misy zany ny ohatran'ny hoe anana rahona, misy ny tanimbolin-drahona. Ka hanazava anazy aho, izy tsy hoe akory hoe dia zay dia zay tokoa satria misy hira atao amin'ny hoe atao amin'ilay voazafindraony zany hira iny. Karazana ndray tarika na hira izy io. Ohatran'ny hoe miha-reraka zany Dadabe. Inona? Reradreraka ny feo Dadabe zany. Feo izy. Eka nijery an'le le fetin'ny zalahy tamin'ny zoma. Ay. Ohatra taky n'inona tra. Tsy miatory raha tsy efa rendrika. Eh, Passif de mosque kely de ary Dadabe. mosque. Za ho aza ampitenenina teny zatovo be ohatr'izany fa mahamenatra. Ah. Niara ny volo kelika efa rony fotsy. Ka ito misy hira anankiray a, hiran'ny Besa Lizy de tratran'ny zalahy tamin'ny zoma reto izy a, de alefantsika Lizy de henoy tsara. Ohatrohatran'izao izy zany hoe mirirotra ny rambony. Zay, tsy ohatr'izao daholo akory ny zafindrahony a. Aleo zafindrahony a, fa rehefa tsy nanaingana dia zafindrahony eh. Dia ohatrohatr'izao izy fa tsy ho voatery ohatr'izao satria ty hiram-pitiavana tratran'ny mpiandry faty a, samia mihaino azy. Zay mitantana tsy maintsy miaritra Ka mpianatra izay tiany atao Azoko itokiana koa fa haritra Vita vozavo Zako fanao izany no antony handraisako ny fitiavana izany no antony hifidianako anao. Ny amin'ny olombelona. Efa fantatrao daholo ny toetrako fa tsy misy miafina aminao. Hitanao izay tontolo re. Ietrako raha tsy ireo naso imasonao. Dia mbola zany ihany. Izany no antony handraisako ny fitiavanao. Izany no antony hifidianako an'iza? Izay no nataony. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa no tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7h30 ka hatramin'ny 9h30 maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Soft Doux. Tiako be bonbon JB. JB, aina vao isan'andro. Ao, tsika. Eh, ry dadabe nary tonga le teo. Cover zany le teo sa parodie sa demo Miarahaba antsika sa rehetra. demos Coverodi. demos Cover. Cover. Ary cover zany le izy teo. Iny hira iny dia nihira azy dia Olga dia Benny Hill dia Rabokiny dia i Charlot. Tanatina feo anankienina zany hoe ireny zany rehefa resahana dia ny tarika Johary no nanao an'izy iny fa nony efa natao anatin'ilay album ny hirahiran'i Melky Cyril izy iny dia natao feo enina en studio zany a ka mpitiavana lehibe sy ampanetre-tena ilazako aminareo fa za daholo nanao ilay feo teo. Tsara ka, mafy. Faly miarahaba antsika rehetra rehetra amin'ity talata maraina ity. Salama daholo tompoko, miarahaba antsika rehetra. Ary toy ny talata maraina toy izao dia tsara raha ohatra ka misy hira tena mba hanombohantsika azy foana. Ary dia ity hira anankiray izay misy mangataka alefantsika avy hatrany mihitsy, Céline Dion, Je lui dirai. Hay mbola tsy ao kay izy. Ah, ho alefantsika, asiantsika an'ireny foana rehefa mba talata ohatr'izao zany, mba manokatsokatra ny masom-panahy sy ny mason-tsaintsika rehetra rehetra. Tsy ao ilay izy, tsy ao. Tena alefaso hira hafa rangahy zay atao zay ataonao ao. Zay voatsirambin'ny tananao ao raha tsy manino zany. Asivo ohatra foana ihany. Ah, asiantsika inona izy? Ohatra hoe hirahiran'iza. Ah, asiantsika foana ilay izy ka. Ny mandihy koa mahafinaritra e. Mahafinaritra foana ilay izy fa Mahafinaritra be ilay mandihy ko. jerentsika foana ilay izy na izany na tsy izany aza. Ato misokatra ato amiko ato ilay izy dia ho tonga dia ho alefantsika ary amin'ny namana ary tairo ary. Ah, alefantsika. Aiza ary e? Alefantsika aloha. Ay ty. Le hira teo ve le hoe Anthony? Anthony? Sany. No Anthony. Miarahaba antsika mianakavy tsy maty fo aman'aina dia faly tokoa mifanena aminareo sy mihaona aminareo eto izao ry zalahy. Marina mafy e, ohatran'ny tena fifaliana tsy omby tratra. Que dans son sang, le rien coule aussi, que les mélanges font de beaux enfants, qu'il est fort et bien vivant. Je lui dirai qu'il est né de l'amour, que nous l'attendions passionnément, que chaque nuit s'efface au nouveau jour, qu'il sera grand mais qu'il a bien le temps. Oh Dieu, qu'il a bien le temps. Et que la vie l'appelle, que le monde l'attend, que la terre est si belle et le ciel est si grand, qu'il est beau que je l'aime, qu'il est ma vie, ma joie, qu'il est un parmi des millions d'humains, mais bien unique pour moi. Je lui dirai qu'ici partout s'apprend le bien, le mal et même le bonheur, qu'il ne perde jamais ses yeux d'enfant devant trop de malheur et de laideur, qu'il regarde avec son cœur. Je lui dirai d'être sage et prudent, d'aller frôler les glaces et les feux, qu'il goûte à tout mais sans jamais dépendre, que trop peut être pire que trop peu, ou bien pire que trop peu. Hey! Et que la vie l'appelle, que le monde l'attend, que la terre est si belle et le ciel est si grand, qu'il est beau que je l'aime, qu'il est ma vie, ma joie, qui est un parmi des millions d'humains, mais bien unique pour moi. Je lui dirai les chansons, les poèmes, qu'il n'y a pas d'amour sans histoire, que le bonheur est un grain que l'on sème. Anokatsokatra ny maso masom-panahintsika vao maraina mihitsy, je lui dirai. Céline Dion, ohatrany ahoana? Céline Dion de ohatrany hoe tiana zany ny tao anatin'ny loha. Ohatrohatran'ny Oseana Indianina hafahafa zany le hira anisan'ny hiran'i Céline Dion, anisany hoe mihetsiketsika, satria hatramin'izay ny hiran'i Céline Dion ahafantarantsika azy. Ohatrany hoe hirana dessin animé zany, ohatrany hoe bande originale ana dessin animé zany ny fahinana an'ilay. Azo amboarina tsara mihitsy zany hira zany, fa de ho hitantsika eo ny tohiny, fa talata ty andro ty mandeha mivantana amin'ny Facebook tsika. Fantatry ny hira tiany. Ino ty zao? Ah, misaotra. Aza mandeha ialahy ry Godard raha tsy tia laza ny hira zany. Ny tata kosa contingna fa. Zany technicien. Mandeha mivantana amin'ny Facebook tsika zao a, RDJ 96.6 FM, na amin'ny YouTube ihany koa, RDJ FM 96.6. Ny mpanao fandaharana ireo fantazanareo rehetrarehetra ireo a, taratasy famaohana vava izy androany ary famaohana tanana. Vitsy ny olona mampiasa ny teny hoe famaohana, fa faoka no fototenin'izany. Famaohana tsy de mitovy loatra amin'ny famafana, fa manamanana endrika itovizany ihany zany teny zany, fa de izay moa le hoe ambaindain'ny teny malagasy, misy filirondirony mahafinaritra zay ny fampiasana teny malagasy, ka rehefa mahay mampiasa azy ianao a, de tena mizotra soamatsara mihitsy. Resaka Antananarivo no tari-dresaka. Antananarivo. Herinandro lasa izay a, nisy trano may tetsy Isoraka tetsy. Za io de tsy nahafantatra hoe inona le trano may teo. Fa nony nandalo teo niaraka tamin'ny Ray Erika, de natoron'le ry hoe itsy trano itsy akaiky nosy itsy ange le oay oa! Ay tao amin'le nisy maquette n'Antananarivo le izy. Maquette ny kianjan'i Barea, maquette ny ranon'Anosy izay vita manaraka fangitra, manaraka échelle. Maquette, maquette iny. Ary de tena taitra fa tonga de natsoko avy hatrany Monsieur Rindra izay tompon'andraikitra ny tamin'ilay fanaovana an'ilay maquette, may ilay maquette tao. Fa tsara ny zany May maquette ilay zany maquette, kosa. Maquette vita amina voamaina, vita amin'ny tsaramaso, vita amin'ny tsiasisa, Masaka ny laoka vita zany. amina petit pois, Masaka Misy vita hena ve? May le izy. atody nopotipotehina le akoran'atody de nanamboarana le izy, efa misy mandefandefa azy any anaty Facebook any, raisiko adidy iny handefa an'izay zavatra izay amin'ity andro androany ity raha misy ny fotoana aty amiko, satria dia naka sary vidéo an'io maquette io ny tenako, na ilay maquette-n'ny kianjan'i Barea, na ilay maquette-n'ny ranon'Anosy, dia vita soamatsara mihitsy, ary raha ohatra ka ho tanterahina izay eo amin'ny ranon'Anosy izay, dia mivaha ny olana amin'ny tsy fisian'ny parking eo amin'io toerana ampovoan'Antananarivo io, satria ny parking no tena anisan'ny olana lehibe eto, fa eo ambonin'io ranon'Anosy io dia vitan'ilay maquette izay nanaraka échelle hoy aho, ary azo tanterahina mihitsy rehefa tena jerena ilay maquette hoe inona tokoa moa tsy hanaovana an'izao. Fa rehefa nasehon'i Francis Ala izy fa tsarany, tena marina. Masaka ny tsaramaso zany ka atao ahoana ry reto maha-mpalahelo. Zay nahita an'ilay izy tao zany ka ny tena nampitolagaga ahy dia izao, vao herinandro mahery kely no nanehoan'io olona io an'ilay maquette an'izao tontolo izao, satria tao aorian'ny fitokanana ny Barea no navoakany ilay izy hoe ohatr'izao no fahitanay an'ity Barea ity. Izy aloha tsisy zavatra novaina e, fa dia ny endrik'ilay Barea, kianjan'ny Barea amin'ny ankapobeny no nasehony teo, fa ilay eo amin'ny ranon'Anosy indray kosa dia tena nasiany lalana anankitelo, lalana somary mihodina eo ampovoan'ny ranon'Anosy, ny iray ao amin'io Anjely Mainty io, ary lasa esplanade ny eo amin'ny Anjely Mainty, misy tongony mazava ho azy ao ambany ao a, ipetrahan'ilay béton eo ambony eo, dia azo ipetrahana sy ametrahana fiara fa tsy ivarotana eo, tsy fivarotana eo amin'ilay Anjely Mainty ao Anosy, fa ny sisiny anankitelo kosa, ny avy ato amin'ny ilany misy ny Cercle Franco-Malagasy, ny avy ery amin'ny ilany izay manolotra ny Ambohidahy, ny rond point Ambohidahy, sy ny avy ery amin'ny ilany manolotra ny inona izy ity, ny Bekotromaroholatra, dia misy miakatra somary ambonimbony izay ilay izy, dia azo ivarotana ny amin'ny sisiny sady azo atao parking, dia efa misimisy an'ireny le elo be ireny eny ananona eny ivarotan'ny olona rehetrarehetra, izay no mahatonga ilay fitenenan'ny anglo-saxon hoe no parking no business. Rehefa tsy mandeha ny tomobile anao ka tsy afaka manatona amin'ilay toerana ivarotana ianao, tsy mandeha ny tsenanao izany. Marina izany. Rehefa tianao handeha ny tsenanao, asio parking eo. Ary aza gaga ianareo rehetra rehefa manorinorina toerana fanorenana fivarotana e, sakafo e, akanjo e, électroménager e, ki téléphone e, ki zavajavatra rehetrarehetra io, tsy mandeha ilay izy satria sahirana ny olona aty afovoan-tanàna aty mitady parking. Ny parking no anisan'ny zava-doza indrindra tsy mampandeha ny varotra tompoko, ary io no anisan'ny olana amin'ny fidinan'ny mpivarotra eny an-dalambe eto Antananarivo eto. Noho izany, Tsara raha ohatra ka mahita an'izay maquette zay. Indrisy, antso avo no tsy maintsy atao amin'ity andro androany ity an. Ampio Monsieur Rindra hanao antso avo izy. Ampio fa hamerina an'ilay maquette indray mandeha izy. Za zany de 14 mianadahy ry zareo. Tsaramaso ray kapoaka de tsy sisa ray eran'ny tanana. Raisina tanan-droa soamatsara mihitsy. De katsaka tsaramaso voanjobory ah. Hohanina harivariva mampatory. Raisina tanan-droa soamatsara mihitsy ze foy ah. Fa tsy maintsy mbola handeha moa ny antso avo izay ho ataony hoe ahoana fomba hanampiana anazy satria dia ireny zavatra teny amin'ny fivarotana teny amin'ny lalamby ireny le fatifatina rasoir, fatifatina kapoaka, fatifatina kapisily, ireny no nanamboarany an'ilay makety de vita soamatsara mihitsy a, mampitolagaga ary de ho asehoko anareo hoa le izy a, amin'ity androandroany ity rahefa ohatra ka hoe vitako satria le vidéo eo eo amin'ny 1 minitra, 1 minitra eo izy, somary sarotsarotra ihany mandefa an'le izy aloha, raha ohatra ka de ho alefako le izy a, satria vitany hatramin'ny jiro, nasiany pile ao anatin'le izy a, ny jiron'ny Mahamasina tompoko vitany mirehatra soamatsara mihitsy a, vitany aloha tsy mampirehatra azy, vitany mampirehatra azy, nampitolagaga zay nahita rehetrarehetra le izy a, de anaovana antso avo zany ho an'ireo zay malala-tanana rehetra. Ha? May moa le izy. May le izy, may le trano nisy an'le izy. Tsy fantatro io trano io hoe tranona inona, ohatran'ny misy archive na inona zany le izy. Le izy tranona service na ministera na tsy fantatro le izy. Zao fotsiny zavatra mba torohevitra, hevitra efa omena foana moa ty fa mety mieritreritra an'izany daholo tsika e. Efa jerena daholo eto Antananarivo aiza daholo ny toerana tokony hametrahana extincteur ohatra, aiza daholo ny toerana mety ho eritreretina fa raha may ity dia may ny Harmonie Antarika Raberanto. Misy trano efa vakoka mihitsy ny endriny, izany hoe architecture taloha. Betsaka indray moa midoika amin'izany hoe ah ny architecture ny tranon'Antananarivo anie tsy ohatran'izao e. Miakatra avy eo Faravohitra eo Antananarivo tsika dia mandrapatonga ary amin'ny Ratsimandrava ary misy trano telo na efatra eo dia tsapantsika fa le gasy Le tena gasy tsy voaaro fa ny principauté de Monaco nanamboatra trano mitovy ny antsika. Ery amin'ny Tana Water Front Ambodivona, itsika tsy tena mahavita trano ohatran'ny tranontsika taloha. Ry zareo manamboatra tena tsara tarehy be mihitsy. Mba hainareo ohatrinona ny hofan'ny villa anankiray eo amin'ny Tana Water Front io? Manana endrika trano gasy, izany hoe tapenaka, mikandrefam-baravarana, lavarangana, pilier efatra, indraindray double, arakarak'le toerana misy an'le olona. Ka inona daholo ny toerana ohatran'ireny le nahamay an'le tsaramaso voanemba ireny? Dia mba jerena hoe atao izay mba tsy hamay sy maharary ange ry reto nahita ny ONE may tetsy Antaninarenina. Efa niresaka doro tanety tany Ankarafantsika tsika, miresaka an'izay archive may izay a, inona ny tsy efa may, dia hoy ny namana Ony Rambelo hoe aiza no mbola misy tokony ho doro, ah, laingako ah. Ee, ka eto zany aloha zany de efa alefako foana le izy a, fa tsy maintsy mbola andeha ny antso avo izay ho ataon'ny rindra io a, 14 mianadahy ny ankizy nampiasainy tao, ny olona nampiasainy tamin'le izy a, ary sady nampianatra izy, mampianatra fomba fanaovana maquette. Ka ho an'ireo izay liana, mety hametraka fanontaniana ianareo hoe aiza no mety ahitanareo, tsy hitako, eo ampitan'ny Ostie etsy Isoraka etsy, Ampasamadinika, ny anaran'io toerana io, eo Ampasamadinika eo misy Ostie io de eo ampitany, tsy ampitan'ny arabe a, tsy ampitan'ny arabe a, fa amin'io couloir mitsofoka ao amin'ny Ostie io de eo amin'ny ilany ao le izy a, le trano may le tamin'ny herinandro teo, de afaka manontany ahy ianareo raha ohatra ka te hanontany numéro an'le olona, fa de tena anisan'ny nampalahelo ahy, tena nivarahontsana aho naheno hoe hay ve io trano nisy an'ilay maquette io le nirehatra e, de tena anisan'ny zavatra mahakamo izay zavatra izay satria maro tokoa ny zavatra rehetra rehetra izay may eto amin'ity Antananarivo ity, raha tsy hitanisa isika, ny voalohany ngeza tamin'ireny tany amin'ny taona 72 dia ny lapan'Andafy Avaratra izay mikila tao daholo ny zavatra rehetra rehetra tao noho ny lafiny inona hozy ianareo? Tsisy ifandraisany tamin'ilay taty Analakely a! Tsisy ifandraisany tamin'ilay taty Analakely, sa tamin'ny 74 moa no may tao Andafy Avaratra sa oviana? Tsisy ifandraisany tamin'ilay tolona nataon'ny vahoaka taty amin'ny nandoro ny Hôtel de Ville fa zavatra hafa indray no nahamay ny teny Andafy Avaratra teny. Kimaimay io daholo ny zavatra rehetra rehetra, ny farany may ngeza teo zao dia ny RNM sy ny tvm. Hainareo koa moa nifanojo tamin'ny maha birao amin'ny praiminisitra an'Andafy Avaratra na may azy iny. Joël Rakotomalala niasa tao, niasa tao. Any. Dia hainareo koa rehefa avy may ny Alouette 3. Hein. Tsiranana koa may tao, Tsiranana koa niasa tao koa. Averiko hoe may tao koa. Tsiambaratelo. Ha? Be dia be ny zavatra may, ary ny zavatra may farany teo zao le teo amin'ny ONE tetsy Margaret Thatcher Antananarivo may tetsy. volotratra Dia tsy fantatra mihitsy hoe inona indray ny zavatra may tao aloha zany satria ohatra misy zavatra dorana le izy anie amin'ny ankapobeny. Efa nisy an'le résultat-na fanadinana tatsy le nisy nandoro iny koa le tatsy ambany tatsy tao Tsaralalàna iny koa. Tsy fantatra intsony ity zavatra ity fa dia Ny any tantara an-danitra dia any no nilaza fonenan'ny afo. hoe niara-may tao Andafy Avaratra ny tsiambaratelon'ny rehetrarehetra. Be dia be ny zavatra may tao. Voaray, andraso, Joël Rakotomalala. Ary ny mahakamo ny may tsy azo atao intsony ny mamerina azy. Toy ny maty, tsy fantatro hoe manahoana ny tantaran'ny teny, misy ifandraisany ve ny may sy ny maty? Satria mitovitovy ireo zavatra ireo, ny zavatra may de any tsy tafaverina intsony. Ny may sy ny mainty aloha no mitovy e. Satria mitovy ny lokony. Ah. Eh, noir moi. C'est pourquoi Olona may. on ne m'aime pas. Ah, tsy Blanc toi. Blanc toi. Ka le resaka extincteur efa hevitra anankiray ihany koa iny hoe azo atao no mangataka amin'ireto mpanankarena rehetra eran'ny tanàna ireto e. Ry fanjakana ô, hitanareo ireo mpanankarena be dia be efa omenareo alalana hanao ny business-ny eto Madagasikara sy ny sisa ireo. Asaivo mividy extincteur 20 isaky ny orinasa ireo. Dia ireo Atao aiza zavatra moa ireo zany io extincteur apetraka io? eny amin'ny vakobakoka eny, izany hoe ny birao pokontany isaky ny fokontany 192 aloha dia asiana extincteur satria ny lalan'ny Atao firy? pompier anie no nahamay eny anaty rova satria voasakana sy sisa e. Ny lalana Antananarivo teritery e, dia ny pompier tsy ho tonga eny amin'ilay toerana sasantsasany. Dia misy ny tena may satria hoe mamono ny afo tsy hahafaty ny eo akaiky no tena ataon'ny pompier matetika fa tsy manavotra an'le may le normal fiakatry ny afo. Dia ny extincteur no haingana indrindra zany, izy ireny moa dia misy an'ilay atao hoe neige carbonique mivoaka, potserina manao an'izao dia pfff, dia mba au moins manavotra an'izay tokony ho avotra aloha izy amin'ny fotoana akaiky dia akaiky sy haingakaingana. Ny tranonareo tsirairay koa, raha mipetraka amina trano tena vakoka ianareo a, dia mandana manontany ny toerana misy an'ireny extincteur kely, misy ny ohatran'ny an'ny fiara aloha, misy ny ohatran'ny an'ny trano, mba anontanio ohatrinona izy ireny, sao mba azo atao, fianakaviana mba manao kôti kôta kôta kôti kôta. Mpanao fandaharana extincteur clean. Azo, zay, za manko zao anisan'ny hevitra fa ny problème antsika tompon'andraikitra ange, 5 taona raha goty mimenomenona an'izany ohatra dia rehefa avy eo heverinareo fa original be ilay izy hitanareo, nahita hevitra izahay tompoko, izahay tompon'andraikitra vide extincteur, za efa niteny an'izany ka, efa ela. Ny tena tiako hahatongavana ihany koa anisan'izay ilay fahamaizana fa ao ihany dia any ihany tokoa ilay hoe tsy fahampian'ny resaka parking eto Antananarivo eto. Ianareo ve efa nitady toerana hijanonana amin'ny andro atoandro, amin'ny Ny anahy andro dia aleoko tsy lohataona ohatran'izao, mijanona. Ny ahy amin'ny dia aleoko tsy 11 ora, mijanona. amin'ny 12 ora, amin'ny 1, hitady toerana hijanonana? Aiza ho aiza amin'ity Antananarivo ity hoe hitady sakafo ianao, iry restaurant. Matoa hoe ny restaurant ao tsy dia mandeha loatra, tsisy parking eo akaikinao. Satria ny olona handeha hitady sakafo amin'iny ora iny, fa rehefa hitady an'ilay parking izy, any ho any amin'ny 500 metatra miala ny toerana misy anao izy vao mahita parking, noho izany kamo izy handeha hitady an'ilay restaurant anao any izy, fa izay hotely gasy eo akaikiny eo no andehanany. Nefa mba eritrereto fa tena hameur anie no entin'ilay olona e! Tia nefa Hameur hevitra. ve dia hihinana etsy amin'ny hotely gasy izy? Hameur ara-pahasalamana. Tia nefa hevitra eritreretiko ity a, izay teneniko ny tanàn'Antananarivo sy ny toerana rehetra, aoka mba tsy ho vonoina sy ho potehina noho ny parking ny toerana sasany izay tokony ho jerena, tokony ho zaridaina, tokony ho mahafinaritra. Ny antony koa dia ity ny eritreritro, ny rafozako izao mandeha miantsena eny Mahamasina fa tsy mitondra tôbila. Nareo rehetra avy any amin'ny sisisisiny izany a, ataon'ny fanjakana na ny commune izay hitondrana ny olona avy amin'ny alalana tramway na raha handeha hiantsena eny Mahamasina nareo avy eny Andohalo dia mandeha téléphérique. Efa andalam-panamboarana izy izao. Raha misy délestage le ty. Dia tavela eny rafozambaviko. Efa misy, efa autonome ny courant amin'izy ireny. Misy courant mipetaka ao anatiny ao. Efa misy Satria mantsy batterie raha ao. ohatra ka tena paysage Misy na station eny Antananarivo ambony na lanitra eny izy, Antananarivo a. eh. A? Noho ny antony hoe parking ohatra dia lasa hoe asiana tôbila parking daholo dia andana mijery any Beijing. Dia mbola Beijing, a. iverenako ny Any Pékin. zavatra efa noteneniko tany amin'ny 10 taona lasa. Mba Ialao tsara teo ny Larissa le Antananarivo. manainga iny dia mba hitan'ny olona. Ialao Antananarivo. Efa feno loatra eto. Andao hikisaka hialahala teto Za satria efa niala teto, a. aleo Tsisy tsena ny tena eny nalehanay. Ka tsy maninona mihitsy satria zao ange izy no tsy misy e. Aza mijery ny 5 taona hoe ny mandat hitondrako dia 5 taona, aza 5 taona no jerena. Aza mba mijery ny 10 taona akory aza fa jereo any amin'ny 30 na 50 taona any ho any. Firy-polo taona izay no efa nangalahan'ny ramatoa ilay antsoina hoe Dame de Fer iny ny mpivarotra tetsy amin'ilay Anjoma izay nampalaza indrindra an'Antananarivo eran'izao tontolo izao. Efa firy-polo taona iny. Fa tena hita mihitsy amin'izao fotoana izao fa misy vokany ilay izy. Kambana metal. Ah, efa oviana no anisan'ny nangalana an'iny zavatra io? Hita ny vokany ankehitriny. Ary izany rehetra rehetra izany tsy fitsinjovan'ny vetivety fotsiny hoe niaraka tamin'i Guy Willy Razanamasy izy no nanala an'io. Efa izy niaraka tamin'i Guy Willy Razanamasy. Efa niaraka taminazy io nanala an'io ka. Fa rehefa nasorina le zavatra teo, misy vokany izy ankehitriny. Misy vokany Miarahaba fa- anareo aloha, hein. Eh, miarahaba Ny anareo. inspecteur anankiray dia manodidina ny telo hetsy. Tsy Ah, za mihitsy a, no laza Ah, hoe ny antonton- esory aho Telo hetsy dia ny miakatra. tsena. Hatrany amin'ny 500 ariary, Clémence. 600 ariary ny vidin'ny inspecteur iray. Misy karazany izy ireo. Vidina inspecteur? Hein. Misy ny fanao anaty efitrano. De misy ny fanao an-dakozia. De misy anaty fiara. Misy ny ho an'ny fiara. Fa izy neige carbonique daholo ihany a. Any Indray a. La neige carbonique daholo ny extincteur ny tena Ah, efficace. misy karazany Ah, misy samihafa. mousse à raser. Misy zavatra hafa. Misy extincteur atao amin'ny volom-bava zay le izy. Eh, le ary ny arbitre ve mbola mampiasa an'ireny foana am'izao rehefa hoe Mampiasa izy. hamaritra an'le Ah, le mbola fenêtre iny? mampiasa izy ary efa nisy ny Rehefa be loha le Eh. Misy izy ireny any tsoahan'ny joueur dia afritiny eo amin'ny tarehan'le le mpitsara. Tonga Ka, dia tsy mahazo miakatra kianja mandritry ny 5 taona. Zany a. Ny zava-misy moa zany izay tantarainareo teo nanomboka tany amin'ny toerana niaingako tany hoe mahay an'ilay izy hoe May ilay makety. May ilay makety a. Ny Makeroa sisa tavela letsy. Ny mpiandry an'ilay toerana izay miditra amin'ny 8 ny ankabeazany. Fa misy aloha toerana sahala amin'ireny misy olona mandry ao anatiny. Le trano teo ange hono ka raha ny fahenoako azy dia ohatran'ny hoe tamin'ny 1 sasany atoandro no may e. Fanazavana izay avy amin'ny laza. Atoandro hono a, raha ny fahenoako azy a. Dia noho izany ao anatin'ilay fotoana tokony mandeha iny dokam-barotra ilay izy. Mitohy hatrany ny fanomezana vokatra vaovao avy amin'ny Itel. Tonga izao ny smartphone Itel P37, efa 2 giga de RAM, 32 giga ny mémoire interne ary efa 4G ny réseau, ny écran waterdrop 6,82 pouces sy ny batterie 5000 milliampère heure dia manome anao filaminana tanteraka amin'ny fampiasana azy. Ndao ary hanjifa izany eny amin'ireo revendeur Itel manerana ny Nosy. Misy fanomezana maro be hozaraina ho an'ireo rehetra mividy Itel P37. Itel, enjoy better life. Mamy sôkôle. Fa io foana ny antsika mitsikitsiky na lehibe tsy mba resy na dia maro mpakatake. Fa miavaka amin'ny rehetra andro no mandry sôkôle. Nafangaro amin'ny kafe na vary gasy. Tavy amin'ny ronono velona vita malagasy. Ronono mandry tsy totaniely tsy mba manam-paharoa. Fidio hatrany ny ronono mandry mamy sôkôle be herin'olo sady matsiro kokoa. 503 ariary ny boaty 390 grama. Sôkôle, ny tsiro tena izy. Inona ankizy ny sakafo ataondry izany? Tsy taitra indry e, 3 minitra io dia vita. Tena hafa mihitsy izy izany a, sady manitra. Ankamantatra ary hoe? Paty aloha ilay izy, paty akera. Voalazan-dry, paty akera. Paty akera, misy tsiro heno. Tsiro akoho. Paty miavaka amin'ny rehetra. Paty hafa mihitsy e. Azo atao sakafo amin'ny fotoana rehetra. Azo atao goûter koa. Sakafo vita eny eo. Vidio, andramo ny paty akera fa tena tsara be. Maro be ireo olona efa tafita niaraka tamin'ny Cahier Premier. Mpianatra tsy hay isaina ihany koa no mahay zava-baovao isan'andro satria rehefa tsara ny fitaovam-pianarana dia mety avokoa izay atao. Ny Cahier Premier Plus dia hatsaraina hatrany ho an'ny fahombiazanao. Lasa mafy kokoa ny fonony, fotsy tsara ny taratasiny ary mazava tsara ny tsipika ao anatiny. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Distribué par Sandahana et compagnie. Fifaninanana fidirana ao amin'ny ISCAE. Misokatra ireo fifaninanana hidirana amin'ny taona voalohany ho an'ny formation initiale sy formation continue ho anareo manana baccalauréat. Formation initiale ny 18 septambra 2021 isaky ny renivohi-paritany. Formation continue ny 25 septambra 2021 eto Antananarivo. Nanomboka tamin'ny 9 aogositra 2021 ny fisoratana anarana. Jereo ny tranokalan'ny ISCAE raha mila fanazavana fanampiny ianao. www.iscae.mg. Allô, mahafinaritra be kia aty a. Ny andro koa tsara be foana. Tena allô, allô. Mandritry ny vacances, afaka mifampiresaka bebe kokoa hatrany. Mampiasa be miray, hiantsonao mandritry ny 30 minitra ireo numéro faminao amin'ny fotoana rehetra sady misy SMS 60 koa. Antsoy haingana ny 444 étoile 1 étoile 0. Tolotra manan-kery 24 ora. Orange. Est-ce que tu as un peu d'S? Tu veux vraiment un S? J'ai besoin de S car j'ai un rencard. Oui, j'ai un peu d'S. Besoin de S? Mouchoir Softy et vous êtes bien. Mouchoir Softy, doux, pratique et épais. Disponible en format pocket qu'on peut apporter avec soi. Et en format box pour ceux qui en veulent plus. Vous les trouverez dans vos épiceries habituelles. Softy, là, on est bien. Fa io foana ny antsika mitsikitsiky na lehibe tsy mba resy na dia maro mpakatake. Fa miavaka amin'ny rehetra. Toetr'andro mandrimamy sôkôle. Nafangaro amin'ny kafe na vary gasy. Tavy amin'ny ronono velona vita malagasy e. Ronono mandry tsy vitan'ny ela sy mba manam-paharoa. Vidio hatrany ny ronono mandry mamy Socolé. Be herin'olo sady matsiro kokoa. 503 ariary ny boaty 390 grama. Socolé, ny tsiro tena izy. Fotoana izao hijerena No Vegas ao amin'ny Bouquet Canal Plus. Katroka tsara ny amin'ny 8 ora eto amin'ny RDJ 96.6 ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy ary manasa antsika rehetra hanaraka ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ny talata faha 14 ny volana septambra 2021 ity. Ny pejin'ny tontolo iainana no anombohantsika ny vaovao rehefa nifampitadiavana nandritra ny 5 andro ny famonoana ny afo tao Ankaranfantsika dia voafehy tanteraka izany omaly hariva, araka ny fampitam-baovao nataony teo anivon'ny minisiteran'ny tontolo iainana. Nisaotra ireo 600 rehetra tonga nandray an-tanana sy namono izany afo izany i Ramatoa Minisitra Baomiavitra Vahinala. Fa hijanona eo amin'izay resaka tontolo iainana izay ihany isika nandritra ny valan-dresaka ho an'ny mpanao gazety izay nambarany notanterahin'ny minisitra Baomiavotse Vahinala omaly teny amin'ny toeram-piasany no nanambarany fa efa manaiky ny ezaka ataon'i Madagasikara izao tontolo izao amin'ny fiarovana ny ala, isan'izany ihany koa ny dingana atao amin'ny fanodinana ny fako, ny fambolen-kazo ary ny fiarovana ireo ala sisa tavela eto Madagasikara. Eo amin'ny pejin'ny vaovaon'ny tafika dia vita omaly ny fifanaraham-piarahamiasa eo amin'ny masoivohon'ny Sinoa sy ny tafika malagasy izany izay mazava ho azy fa ry zareo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena no nantanteraka izany mahakasika indrindra ny fampianarana ireo tafika malagasy hianatra ny fiteny mandarin manomboka izao ny anton'ity fifanaovan-tsonia omaly ity. Eo amin'ny pejin'ny fampianarana ihany kosa dia tontosaina eny amin'ny oniversite an'Ankatso ny kongresy nasionaly izay hihaonan'ireo oniversitem-panjakana miisa 6 manerana an'i Madagasikara. Ny anton'izao Kongresy nasionaly lehibe izao moa dia entina indrindra hijerena sy hamahana ny olana izay tena mianjady amin'ny oniversitem-panjakana ka mandonga ny fanakatsakanana amin'ny fanatanterahana ny taom-pianarana izay saika misy olana hatrany rehefa mianatra am-panjakana. Eo amin'ny sosialim-bahoaka, taxi moto miisa dimy omaly maraina no niraofin'ny polisy tery Ivandry tery. Ampahatsiahivina hatrany moa fa tsy mahazo alalana miasa sy mitatitra olona eto Antananarivo renivohitra itony taxi moto itony ka izay no antony nisamboran'ny polisy azy ireo. Nampidirina avy hatrany any amin'ilay hoe valam-pamonjana moa ireto taxi moto ireto ary miatrika ny fanadihadiana ihany kosa ny mpamily azy ireo. Eo amin'ny pejin'ny fanatanjahantena, tontosa tamin'iny faran'ny herinandro iny ny lalao ampahefa-dalana ny fiadinan'ny tompondakan'ny seksiona Avaradrano eo amin'ny taranja baolina kitra. Tafakatra amin'ny manasa-dalana araka izany ny ekipan'ny Brothers, ny Jet Kintana, ny Interpool ary ny CFS. Hotanterahana ny asabotsy izao kosa ny lalao manasa-dalana amin'ity fiadinana ny tompondakan'ny seksiona Avaradrano ity. Fa eo amin'ny taranja volley-ball dia hotontosaina ny 19 ka hatramin'ny 22 septambra izao ny lalao fifanintsanana amin'ny fiadiana ny tompondakan'i Madagasikara eo amin'izany taranja volley-ball izany. Eny amin'ny kianjan'ny Cité Akany Itaosy no hanatontosana izany. Ny dingan'ny famaranana kosa dia ny 23, ny 25, ny 26 septambra izao no hanatontosanana azy etsy amin'ny kianja mitafo n'Ankorondrano. Ankasitrahako anao tompokolahy sy tompokovavy nanaraka ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao tamin'ity maraina ity. Mametraka ny veloma mandra-piresaka. Samy ho tsara tsika rehetra. Seria. Leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! Ie, ao. Isaorana manokana aloha zany le nitsina Any écouteur-nay? 600 Aiza ny olona. écouteur-nay? Ah, ity, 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 ity. Reny ianareo e? 600 olona zany no tonga namono, nandray an-tanana mivantana namono ny afo tany. 400 ilay izy. Ay, Satria nisy tara tomobile dia naka fiara manokana. Ny Tena Ah, aleo teneno zay nisy 604. Ah, 600 avy any Mahajanga sy avy eo manodidina zany Maevatanàna sy tsy haiko izay Niara-nirohitra zany Zao aloha namono ny zatra afo tao Ankarafantsika. efa resahantsika hatramin'ny Ankarafantsika. omaly. Hoy zay tamin'ny mbola kely hoe garafantsika. Ah, isaorana ny olona tena le nanam-piniavana zay sisa tsy maintsy ohatr'izay moa ny anaovana azy zany. Tsika tompon'andraikitra moa zany dia efa manampy tsika sady malesona ihany kosa aloha hoe inona ara no tokony atao satria manjary médecin après la mort foana tsika amin'ny resaka déclaration d'intention samy hafa. Efa manoro hevitra zany izay zao ohatra. Ny hevitra moa anie ry Bandekama Tera-bary. Sûr fa efa mandehandeha any foana le hevitra e. Ohatra, asiana ny atao hoe pare-feu ao Ankarafantsika amin'izay ambiny mbola ao. Ny orinasa lehibe mpitrandraka mitondra ny lohateny hoe Ambatovy dia manana teknika avo lenta izay indraindray anenjehina azy nefa Ambatovy amiko no tena nanana ny teknika famindrana ny zavaboary ahafahana mitsinjo ny zavamaniry, ny biby, ny tany satria teo tsika be tembava be tsika amin'ny ankapobeny tamin'izay resaka izay fa ho anay izay efa nitsidika ny fomba hitrandrahana Ambatovy ny zavatra ary hanamboarina, tsy any amin'ny resaka hoe fitrandrahana zany ny resaka fa any amin'ny teknika famindrana ny zavamaniry, fitsikilovana ny zavaboary, any amin'ny fitandroana ny hoe ity tanety dia lasa tokony hisy tokony maniry. Misy namana zao atao hoe Angelo angamba sa iza moa ny anaran'ilay bandy zay? Angelo mpamono Iza le tao amin'ny Ambatovy? Lasan'olona any ivelany mihitsy izy noho ny fahaizany momba an'izay. Iza ny anaran'izy iny ray Andry? Ah, hein. Dia isaorana ireo le olona le tonga tany. Ny zavatra tsinjovina zany manaraka dia hoe mbola hisy hirehitra ve Ankarafantsika? Mbola hisy hirehitra ve ny tanetin'Ankazobe? Mbola hisy hirehitra ve ny lalam-pirenena fahafito? Misy tanàna voamariko any amin'ny lalam-pirenena any fa tsy tadidiko le izy. Rehefa mandeha mandritra ny 100 kilometatra eo dia mijery aho, tsy misy tanety may mihitsy, misy ala. Mbola misy any ho any fa tsy tadidiko hoe aiza. Izy io ve ny fokonolona mifampitsinjo sa tsisy mandoro mihitsy izy ara-kolontsaina? Satria le izy kolokolon-javatra samihafa moa mahatonga an'le zavatra Mandray roa may. zany Goty a. Misy le hoe tena le fokonolona mifampitsinjo a, de misy ihany koa le hoe tena tsisy mandoro le tanety. Ny zavatra misy koa indraindray le tai-tsigara eny an-dalana le tomobile ohatra sendra mandalo a, de mandrehitra de manipy Za an'le zany sigara a. ekeko le misy an'le resaka tai-tsigara zay a. Manahoana Rainibozy? Ekeko zay a. Ekeko zay a. Arahaba Fa Bandekama, amiko a, arahaba Goty, amiko a, arahaba Alisa, arahaba Lemeka, arahaba iny no Goty, mora arahaba. tsinjovina indrindra. Ny antony dia satria raha antontan'isa hoa, satria efa nivory ela, lany mpivoriana tamin'io resaka doro tanety io mihitsy a. Ampahany tena kely le zavatra tenentsika ka ngo dia atolaka any amin'izay ny foka sigara dia atsipy sy sisa izay. Azonareo le tiako ambara. Misy zay fa kely zay. Zany hoe zay no mora hidiana indrindra dia mety azo atomboka amin'izay le izy. Ohatra hoe raha ny fiarakodia iny zany tonga tsy mifoka sigara na tôpile. Raha ohatra zany mijanona tsika zany dia mijanona dia mifoka sigara dia rehefa maty ny sigara vao mandeha fa tsy hoe atsipy ohatr'izany. Le olona maditra amin'izay lafiny zay zany a, azo atao rahateo ihany koa zany no mandeha eny an-dalana dia na ny gendarme na ny polisy na ny olona rehetra amin'ny toerana lalovan'ny fiara dia miteny an'izay foana hoe miezaka isika amina toerana manokana no mifoka sigara dia rehefa lany sigara dia mijanona vonoina zay vao mandeha. Ohatra zay teneniko zay. Fa misy antony hafa ankoatra Fa izay isaorana ireo 600 an. 600. Misy zavatra sosialy lalina be ny doro tanety zay efa fantatra ihany. Ny minisitra omaly nandritra ilay valan-dresaka nataony teny amin'ny trano fiasany tery Ankerana tery dia nilaza Iny izy miasa. Tokony hampitomboina ny vola eo anivon'ny minisitera izany hijerena ny hoe hametrahana ny fiarovana an'ireny ala ireny amina resaka fahamaizana ohatr'izao izany e, hein. Raha ny fahazoako ny tenin'ny minisitra Ambara moa izany dia tsotra Vetivety be ry hoe zareo. Aha, misy kilalao Fa izy ity tsy famaizana ity hitantsika ity fa misy lalao iarahana amin'ny Softy a. Softy tsy inona anisan'ny manohana ny fandaharana rivotra, Softy, Gino, Orange ary. Za te hanao kilalao tena i Softy. Anankiray. Sao de tezitra eo ny zanako. Anankiray no mahazo ny loka amin'ity anio ity a, dia anontanianay nareo rehefa miditra amin'ny valo sasany ao anatin'ny antso a, izay sehatrana ho anareo mpihaino hoe hilalao sa tsy hilalao a. Fanontaniana tokana Larissa ihany. henoina fa za mampiseho ihany. Hilalao. Aa, ilay izy moa zany a, softy softy mouchoir à jeter izy ity a. Efa tsy le iray akory. Ange sosotoniko ny softy. Iny arany e. Somary miavaka kely satria dia efatra sosona be zao no mouchoir Tsy migorobaka mihitsy ny tanan'ny lamba zany le mec. Ahitantsika loko manga, maitso ary mavokely a. Rehefa mahita anazy moa zany isika dia misy sary maneho fihetsem-po. Zany e? Sary maneho fihetsem-po. Izany rehetra rehetra izany tokony henoinareo tsara satria dia ao anatin'izany fanazavana izany no misy ny fanontaniana azonareo loka. Manga dia maitso. Alika tsisy an'le grrr, tsisy an'le grrr iny izy. Zany le olona mitomany a. Ataoko mitsongolika le olona mitomany a. Atao mitsongolika arany. Jereo tsara. Ohatra mihinan-delo kely izy mavalena. Miverina amin'le resaka Manao raim-bozy. Arahaba raim-bozy. Ny toerana Arahaba nalehako raim-baba. tany Vakinankaratra teo dia nahafahako Zaho vao saika nanadihady nitany momba vaovao mihitsy izay doro tanety izay satria mba sambany tamin'ity ny fivezivezeko tany tsy nahitako firy doro tanety. Misy fa vitsy, vitsy tena ataontsika hoe 10 isan-jaton'ny fahitako hatramin'ny ela angamba ny misy any. Tonga hatrany Miandrivazo any aho, hatraty Antsirabe Atsinanana iny, miakandrefana be tonga hatrany akaiky Miandrivazo any, tsy dia mahita firy aho, misy hoy aho fa tsy betsaka ohatran'ny tamin'ny herintaona na tamin'ny 2 taona na tamin'ny 10 taona na tamin'ny 40 taona akory aza. Ny marihiko dia ny antony. Ny antony dia ao ambadika ao le hafinaretana mampisy hafinaretana, mampisy hotakotaka amin'ny olona sasantsasany indrindra amin'ireo tanora. Mifandraika io ilay izy amin'ny hetraketraka ataon'ny mpangalatra tahaka ny dahalo, ny jiolahy, dia fahatelo misy mihitsy ilay mbola fiheverana hoe raha tsy dorana ny faritra na tanety tsy nandalovan'ny afo, tsy miroborobo ny ahitra hiraotan'ny omby rehefa migadro lalana le maitso maitso. Tsiro tany e! Ah tsy vatany izany, ary raha hazavainao azy izany dia hino azy satria hoe io anga rehefa izay ambolena eo ny aovy daoko dia maniry be ny aovy. Aovy? Aovy? Aovy ry Antananarivo? Zafindraovy. Dia se ambolena koa ny voanjo sy ny dia mandeha tsara ko ao koa ry mahamarina hoe mihemata ny tany rainiboho tsy hahamarina anga zay. Ah dia tsara ary nitondra ovy ana ovy rangahy teo. Dia tena Sanaditra koa zay tokony tsy andeferana fa tonga dia maly efa nanome mandra-pahatonga ny alakamisy. Misy zavatra tsy tokony andeferana zany satria raha tany amin'ny 100 taona tany aloha dia ekena fa mbola hoe tsy lany ny alatsinanana ny fomba fiteny azy ka dia azo atao ny hoe dorana e zao hoe tavy e sy ny sisa. Ny atao hoe comprehension na ny fahazahoana ny zavatra sociologique momba ny fandoroana tanety zany izay ampahany fa tsy ny izy rehetra ihany koa dia misy ny olona mitondra omby mandeha mandoro izy amin'ity miverina izy mihinana ny omby. Misy indray ny olona mamboly dia mandoro izy dia rehefa avy ny orana dia lasa zezika le bozaka may. Zany hoe kolontsaina sociologique izay zavatra izay. Misy indray ny olona Filam-baniny fotsiny araka ilay tenenin-dRainibozy teo, ary dia misy ny olona mifoka sigara ilay mandeha ilay tenenintsika. Misy an'izay a. Izany hoe Filam-baniny ara-politika tena ara-politika tsikaritra mihitsy, a. tena misy ka, misy. Dia ny fitambaran'ireo rehetra ireo ilay mahamay an'ilay tanety. Rehefa atao hoe tanety ny aty Antananarivo renivohitra, dia doro tanety ireny rnm sy tvm ireny, doro tanety ireny Magro may ireny, doro tanety ireny Andafiavaratra may ireny, doro tanety ireny izany. Fa saingy tsy tanety ireny fa trano. Misy koa midorororo. Misy dororo tanety ve? Tsy may izy raha vao zay. Satria briquet fandrehetana gaz no entiny eny. De rehefa mirehitra zany ireny zavatra ireny de voazavany ao an-tsainy ka tsy mieritreritra izy fa diso de eritreretintsika hoe aleo ary hazavain'ny olona sy sisa. Ekeny iny. Fa efa niteny aho ohatra hoe Ouganda sy RD Congo mitondra basy ny mpiambina ala. Fa alohan'izay dia efa miteny izy fa raha misy tratranay na sociologique io. Na hydroalcoolique io. De ho aizinay. De satria ah manahirana zany hoe zon'olombelona. Fokonolona any amin'ny fokontany. Ny fokontany, ny fokontany no mamboly ny tany. Ny tany anirian'ny zavaboary. Ary ny zavaboary no sakafon'ny olona. Tsy misy dikany tsika raha tsy mihinana ny sakafo. Zany hoe tsika olombelona zafikelin'ny tany. Ny tanindrazana, tanin-janaka, holovaina. Rehefa misy may, voataitaitra tsika. Isaorana ny 600 mahery nandeha namonjy avy hatrany. Za miteny hoe avoay ny miaramila avy any anaty camp e! Avoay daholo ho eto amin'ny Unimog. Asio poste avancé fa zay ngeza. Asio. Asio. Tiako tenenina ohatra, ohatra tiako tenenina. Omeo ny statistikan'ireo olona rehetra samihafa tokony mbola hiasa fa sao dia manao rassemblement maraina fotsiny. Miala tsiny fa nareo foloalindahy no voateniko a, fa mety misy koa ny sekoly. Ohatra. Hoe miainga ny CEG rehetra rehetra ao Mahajanga sy ao anany ohatra. Miainga ny CEG n'Ankazobe rehetra sy ny Antananarivo. Andeha andeha hitsangatsangana, andana mandeha nareo any anaty ala an'Ankazobe manao pare-feu. Le pare-feu io manko a dia atao misy ohatran'ny arabe zany le tendrombohitra, tsy misy zavatra maniry eo ary efa misy fandinihana ny lalan'ny rivotra. Ahafahana hoe raha mirehitra iry dia ny mpamono afo mankeo amin'ny pare-feu, moramora kokoa no mamono ny afo raha misy ny afo accidentel hoy ny fiteny. Zay lazain'i God zay indrindra no niainana ange taloha e, tamin'ny repoblika voalohany. Sy tamin'ny mbola. Aleo dia tsoriko mihitsy hoe izany no lafy tsarany nahitako fa tsara ny fisian'ny FRS. Fanendasan'ny hoe fanendasan'ny repoblika sosisy. Tonga aa force républicaine de sécurité ny dikany. Polisy tamin'ny andron'ny prezida Tsiranana izy io ary tonga hatrany ambanivohitra be any izy. Mamonjy an'ireny district ireny izy, tanàn-dehiben'ny district. Ary ny service civique. Dia eo izy, ah service civique ary miaramila fa izy ary amin'ny paolisy nasionaly. Dia ohatra ao Antsirabe izy na ao Betafo izy ka mahatazatazana iny, iny andrefan'i Betafo iny, tonga hatrany Mahaiza, tonga hatrany Ambohimanambola, tonga hatrany Ambohimasina any, tazany misy setroka mainty, tonga any ry zalahy afaka mandeha tongotra ny sasany an, afaka atsasaka atsasa tapak'andro, mahamay izay fokonolona Tratran-dry zareo efa ela be io afo io no hitanay, nahoana no tonga aty zay mbola tsy matinareo ihany le afo. Raha izay. Ary Ny FRS manao an'izany tamin'ny androny? Tamin'izany fotoana izany. Ny basin-drahalahy mbola tadidiko fa reny le. Basy mahavava jiosy. Basy mahavava jiosy. Zalahy reny tsara. Fall ny anarany. Maty 49. Fall. Na zanaka bary na zana-tsakalava, ndana mamono afo. Dia izao ny fepetra raisin'ny chef de village moa tamin'izany sy ny chef de camp tao. Chef de canton za manany any katao e. Chef katao. Cowboy Warriors. Izay tenenin'i Goty izay hoe manao fisorohana ny fitaran'ny afo ka raha ohatra ianao voatery tsy maintsy mandoro fako fotsiny ohatra ao an-tanàna na mandoro ny tanimboly ambolenao misy ahitra dorana tsinona amle hoe tombam-boroka dia Asiana 3 metatra mihitsy voasoroka manodidina an'iny tanimboly hodoranao na handoronao ahitra na hanina iny dia tsy mitatra mihitsy ny afo dia ary amin'ny vava rivotra ary efa miandry amin'ny ravinkazo na ravina mimoza moa no betsaka any miandry eo ka raha vao misy mitatra kely tonga dia efa darohana ilay afo tsy hitatra tandrina daholo mihitsy tamin'izay ny tiako ho tenenina dia izao na ny tokony ho raisintsika mihaino dia hoe mety. Sady misy ny fampiharana ny fepetra avy amin'ireo FRS ireo ary misy koa ny fandraisana andraikitry ny tompon'andraikitra isaky ny faritra, tamin'izany hoa ny chef de village, ny chef quartier, ny chef de cantao, ny reny mahita ianao raha ohatra ka chef de village nefa misy tanety na ala may ao Tsy na ary faharoa, mangataka alalana amin'ny chef de village na eny amin'ny chef cantao ny olona rehefa handoro faritra tsy maintsy atao ary mazava ny antony fa rarany raha vao ohatra ka hoe hanimba ala le izy. Tsy azo atao hoy izy. Nisy Tratranay ao nareo dia fotoana- mandoa lamandy be mihitsy. Nisy fotoana Raimboso Dia tena voafehy ny doro tanety tamin'izany. Nirongatra mihitsy io doro tanety io ary tsy afenina tena lehibe tany amin'ny faritra Karatra iny Any an isan'ny Hitako misy ove bandy akama any. Zay mihitsy nge le teneniko hoe lazao ve fa ovy bandy akama e, eny e, fa Zay ovy. mihitsy. Hein? Zany ve ny anaran'io ovy io? Zany ny to de mba spontan. Ah, ah, Le izy bandy amin'io le akama ny ovy anarany. ngôta be iny zao le izy. Ao, misy ny eto koa, misy ny eto koa. Nirongatra be, isan'ny faritra be mpandoro tanety indrindra, faritra Karatra. Hein? Nisy fotoana hoa io an, fa efa tato anatin'ny 15 Iny taona Vonizongo iny avarabaratra man lalana. Tadiava hira misy hoe Ankaratra, haingana. Tadiava hira misy hoe Ankaratra, haingana. Dia miala tsiny hoe tsy fantatro hoe mbola mipetraka ve izay zavatra izay ankehitriny. Ia. Zao le izy. Midona any Ankaratra, manako any lavitra any. Ahoana? Nodorana any Ankaratra. Nodorana any Ankaratra. Manetoka lavitra any. Manetoka any lavitra any. Haintsika tsara fa efa nanomboka omaly raha ohatra ka hoe iza ary no hitabatabako dia hitodika aiza satria hoe za zay. Be dia be tsika ireo niresaka tsika omaly. Tsika rehetra ireo dia dia tofoka sy leo mihitsy rehefa miresaka zavatra anankiray satria nahoana? Misy fepetra efa tokony ho noraisina Fa lasa le hoe médecin après la mort le tiako tenenina teo zany de izao, tanam-polo ihany ange le olona 600 fa de fitiavana anie zany e. Fitiavana mihitsy ny. Tena fitiavana satria raha mieritreritra Fihetsika hoe maha-te raha araka ny hidera. fampitam-baovao hoe Aiza moa ry amina Fanja zao raha hectare maheno izy a, ny fa izahay alamay de a. mamono ny afo amin'iny piscine iny ka. Iny, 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 Ay, atsinanana piscine rehetra fa Ambatondrazaka fa iny. mety mora kosa Miara-miainga saribao any. any a. Raha azo nataony hoe tonga teny Ankarafantsika namono an'ilay afo. Ianao fa mety mora kosa saribao. Eny, raha ohatra Nahafinaritra ka- tamin'ny io i Mpanjaka moa zany nahita an'izay lalana izay. Eny ry Mpanjaka, Rehefa nandeha tsara antitra izahay ianao, aza maro hanao an'ilay smile party Ho ela tany Mahajanga. fanapahana anie ianao. Dia misy doro tanety mahavariana fa misy olom-pirenena andeha hanao vacances mijanona. Vacances Maromaro izy Nosy Be. andeha hanao vacances Nosy Be zareo mijanona dia mamono an'ilay afo. Mahafinaritra ahy zany. Tamin'izay mbola kely koa ry Eric, amin'ny alahady ny Inona mainty tanety. mampisefosefo mieponepona be Tena anao io? mbola tadidiko rangahy ty le izy a. Eo, mandeha tsara ny toriteny eo am-piangonana, misy miditra avy any ireny diakona ireny manao hoe misy tanety may Eto ianao. ery. Mivoaka Eto daholo ianao. daholo. Fa raha mbola mitory teny eo ianao, voasazy. Satria ianao no mitazona ny olona tsy hamonjy an'ilay voina. Hitanao izany? Na fivavahana aza tapaka. Tamin'izany ve efa nisy amin'ny anaran'i Jesosy? Dia miara-mamono afo dia amin'ny anaran'i Jesosy, Ah, miara midaroka. Zao tena fa ilay izy zany raha fahazoako azy, velomina ny lakolosy. Zay no tokony Eh. Dia miditra am-piangonana diakona isan'eto mainty. Raha ohatra ka akaikin'ny tanàna le izy, fa ohatra ny an'Ankaramasy le izy zany tsy nefa tazan-davitra le izy de efa misy mandefa hoe ao misy may de miainga zany ny avy any Mahajanga sy ny sisa. Le resaka 5 andro zany na afo mandeha rehefa misy manakana aloha de mba efa tsy mihitatra be le izy. Isaorana ny Tompo, isaorana ny Fa io le- izay azo isaorana rehetra. Fa mahavariana Fa indray le eo am'izay pompier hoe- be dia be avy eto Tiana tsy isaorana. Le pompier avy tety, avy eto Antananarivo, Lasa nandeha tany. Ka zay ilay lazaiko tamin'ny herintaona hoe nisy andiana Antandroy hono zany avy any atsimo any noho ny sy fisian'ny kere. Pompier ny tenenina teo Erika. Tena sérieux zany e. Zahako a, Nifindra amin'ny andro monina any amin'io firy alina ho a. toerana io. Za moa zany efa Fotsiny. nempitson'iny sa Ah. afaka ampitso vao nahalala hoe ay may ty Ankarafantsika. Fa tena nahita ny firodorodon'ny fiarabean'ny mpamonjy voina nandeha nankany amin'iny axe Ambohidratrimo iny a. Eo Antalatamaty dia gaga be fa misy inona any? Ho any Ankarafantsika ve zalahy? Le nenitoana efa lehibebe zay ary nisy karana ny vonoan'olona tamin'ny fantsika hono e, aman Lalamazingana. Ah, ay, fa tamin'ny Dia nisy olona 600 niainga avy any Mahajanga dia Mangilina, mangilina. Efa tamin'ny 88 zany Zany karana ah. fantsika. Ahoana eo anao? Ka, ah, ah, zay zavatra zay nge tsy hoe akory sanatria hoe milaza hoe ireo andian'olona nifindra monina ireo no manao izany fa lasa be dia be Izy ny aza olona hamono mipetraka eo amin'ilay faritra manodidina ny ala voaaro any amin'iny toerana iny. Ny ireo mpiavy avy any Androy ireo a, anisan'ny be dia be. Raha ohatra ka nanao nanamboatra pneu tao Ambondrombamy izahay tamin'ny 2 taona lasa, Tamin'izany? dia nahatsikaritra hoe I Henri be dia be a ireo mpiavy avy any amin'ny faritra atsimo ireo, tsy i Henri tsy ihany ka. Ao amin'io partie an'Ambondromamy io sy Menandrefana an'io. Lasa manao charbon ry zareo ireo. Za ange mieritreritra hoe afona charbon io miparitaka io e. Dia lasa be mpanao charbon be amin'iny faritra Ankarafantsika iny, izany hoe mitevy ala ao ry zareo. Anisan'ny olona avy any amin'ny faritr'i Mahajanga tonga eto Antananarivo kosa nifanena amiko tamy omaly fa sahirana izy ny maka ordonnance. Maka ordonnance hozy ny aleako aty Antananarivo a, didy alaina amin'ny tribonaly io. Mba De taloha hozy izy ahafahana. a, 10 andro izy io de vita na 5 andro. Zao hozy izy a, 1 volana na 2 volana vao vita. Tena mitaraina zany le olona io avy any Majunga e. Tonga eto de hoe miverena ianao a, afaka 15 andro. De miverina izy hono afaka 15 andro, mbola tsy vita lizy ramose le izy a, de miverena indray ianao amin'ny 1 volana sy ny sisa. Mitaraina i rangahy io a, zay Verena ianao ramose? Verena Antananarivo ramose? Ah, verena Fa inona ianao ny antony amin'ny mahatonga an'izany ka fanemorana be izany, tsy Honorable? fantatro le izy zany a. Kolikoly rangahy anankiray kosa aloha. Mety misy eo. Izy aloha zany a, ny Misy ramatoa zany ny miteny hoe- fahavesaran'ny resaka administration le zavatra tena iainantsika mihitsy. Za zao ohatra mikarakara taratasy ary honorable fa nena tamiko tany a, momba ny resaka impôt, efa tena misy mihitsy le site ataon-dreo de manahaingana an'le izy, manahaingana an'le izy a, fa raha olona tsy mailika io mbola sahirana. Sahirana satria manamboatra dossier zao ao amin'ny toerana anankiray. Mbola vao mamorona logiciel nga ry zareo. Efa misy logiciel ilay izy de Ka nahoana rehefa tonga ao tsy ianao a, haingana le zavatra reto avy ny ilaina hozy izy, Micoince de mihitsy ny scanner-o, de Ah. alefaso mail. Aiza na aiza ny dada farasolo an'izany? Dada farasolo. Ah, ohatra manko le raisina zany de mba hanatsarana zavatra zay le resaka procédure teneniko zay. Satria Tena raha le sérieux? resaka le fomba fitrandrahana ny ala sy ny autorisation sy ny sisa resahantsika io a, raha ny tokony ho izy zany a, tokony misy zavatra haingana kokoa amin'ny fanapahan-kevitra eto amintsika eto hahatsara zavatra. Ohatra le resahako teo zao a, ohatra za mikarakara dossier an'olona zany, de le olona miasa tsinona de zany mandeha mikarakara an'le izy. Inona ny ilaina hoy ianareo? Dossier tokony vita tapak'andro zany le izy fa ao nareo ao amin'ny raharaham-panjakana mahafantatra an'izany a. De mila procuration avy any amin'le olona karakaraiko a, fa avy any amin'le procuration le olona io a, mila manao dépôt na signature any amin'ny firaisana. Misy zavatra sarotra a. Somary de le olona miainga andeha hametraka signature any amin'ny firaisana, tapak'andro indray izy aloha satria niova commune. De tsy maintsy manao dépôt any amin'le misy azy aloha. Zany hoe tsy aloha izy no mikarakara le dossier de vita. Ny azy zao le tompon-trano a any Diego. Mipetraka any Diego le tompon-trano. Ilainy iny tompon-trano iny. Le resaka zay. Ilainy iny tompon-trano iny hanao dépôt de signature mahakasika an'le hoe ty manofa trano ohatr'izao ao, ty sy ty, tena sarotra. Fa ny dokam-barotra avy aminao mila ny Alefa raharaha e. Fa ty tena Fa le dokam-barotra fahasarotana avy mampidi-bola. amin'ny Tena mampidi-bola be ty Vola dokam-barotra be ty. ty. Alefa ty Eo dokam-barotra raha ty a. Alefaso anao raha le dokam-barotra. Haiko mihitsy ve? Haiko ty ka. Ye. Amidy ireny DVD navoakan'le mec teo ireny. Dia misaotra anao andry mpanjaka fa dia hitan'ny besinimaro. Lafolafo. Ohatray le mec. Ay ve. Honorara angaha tapahana le Total le mec. fanazavana teo a. Allez. Fa io foana ny antsika na mitsikitsiky na lehibe tsy mba resy na dia maro mpakatahaka e. Fa miavaka amin'ny rehetra andro mandry mamy sôkôle. Nafangaro amin'ny kafe na vary gasy e. Tavy amin'ny ronono velona vita malagasy e. Ronono mandry tsy toy Daniel tsy mba manam-paharoa. Fidio hatrany ny ronono mandry mamy sôkôle, be herin'olo sady matsiro kokoa. 503 ariary ny boaty 390 grama. Sôkôle, ny tsiro tena izy. Cores, la qualité et marque européen en fourniture de bureaux scolaires vous apporte les couleurs qui donnent vie aux créativités, encouragent aux travaux manuels et stimulent l'imagination de vos enfants. Cores vous assiste dans vos tâches bureautiques et facilite votre quotidien professionnel. Cores, crée ton monde. Le cousin qui dévore tout. La nièce allergique à tout. Non merci, je suis allergique. L'oncle qui a des gaz. Le pote qui finit tout le Coca-Cola. On en connaît tous au moins un, mais les repas ne seraient pas les mêmes sans eux. Coca-Cola et repas, ensemble, c'est mieux. Savourer le moment. Est-ce que tu as un peu d'S? Tu veux vraiment un S? J'ai besoin de S car j'ai un rencard. Oui, j'ai un peu d'S. Besoin de S? Mouchoir Softy et vous êtes bien. Mouchoir Softy, doux, pratique et épais. Disponible en format pocket qu'on peut apporter avec soi. Et en format box pour ceux qui en veulent plus. Vous les trouverez dans vos épiceries habituelles. Softy, là on est bien. Lava Bengo, ilay finday original avo lenta sy hika farany amin'ny vidiny mirary dia mirary hitanao manerana an'i Madagasikara. Aza adinoina fa garantie 12 volana be izao ny Lava Bengo mobile. Koa raha misy olana ary ny findainao, aza misalasala manantona service center ao amin'ny IT Station Behoririka, box 304. Lava Bengo mobile, beyond connection. Fa io foana ny antsika na mitsikitsiky na lehibe tsy mba resy na dia maro mpakatahaka e. Fa miavaka amin'ny rehetra andro mandry mamy sôkôle. Nafangaro amin'ny kafe. 100 grama. Socolait, ny tsiro tena izy. Ny fotoana ifanomezana ny high-tech ao amin'ny Cosmos hatramin'ny 30 septambra. Fihenam-bidy miavaka hatramin'ny 25% amin'ireo entana high-tech voafantina. Mandritra io fotoana io koa dia mividiana ary mandraisa anjara amin'ny fisarihana izay mety hahazoana televiziona TCL 55 pouces, telefaonina Huawei P20 ary chaîne hifi Panasonic 650 watts. Tolotra manan-kery amin'ny fividianana entana ao amin'ny tranonkala www.cosmos.mg sy manerana ny magasin Cosmos. Aza adino ary ny fotoana ifanomezana amin'ny high-tech hatramin'ny 30 septambra. Cosmos, votre partenaire de confiance. Appel 033 60 00 966 032 32 05 266 034 30 87. Ny KB Warriors, ho anareo te hijery ny match ny KB Warriors sy CFFA dia ny Bet 261 zany manana le match dia rehefa ao amin'ny Bet 261 fa tsara ny sary a, asa raha mitantaraina aloha. Manao ahoana e? Hilalao? Manao ahoana e? Fanontaniana iray ihany dia azonao dia azonao loka sady afaka alainao androany a. Zao arany e, inona tanisao ireo loko telo fon'ny mouchoir Softy? Manga. Tsy asiana sary zany. Maitso. Eny tompoko. Mavokely. Marina, aza miala ianao fa Misy raisiko kosa any vetivety aza miala. am-pelatananao any angamba ka. Misy any, iny izy Tonga dia nitsangana nahazo izy, i Larissa amin'izao dia fotoana izao tonga ary dia dia tapitra nandeha filalaovana naka ny dika za. Zay moa Larissa a. naka Tonga dia an'ilay tapitra loka i filalaovana satria Larissa tonga dia ary nahazo izy. dia Inona intsony ny ambara eo. numéro nalainy Ie miteny Goty ary dia lasa. Goty a miteny an'le any Goty a miteny an'le Le Olenjato? Ah, ah. Sa le champion olympique volley resin'ny République Tchèque? Le hoe de le kaboty eo e. Ah, Kaboty, eh, Kaboy Warriors. eh. Ny tokony eo amintsika zany raha tany ity, raha toa ka tafita soamantsara amin'ny dingan'ny manaraka ny CFFA. Dia Sakaleta Congo. Ia. Dia na i Interclub any Angola. Interclub? Ie, na ny Mazo. Zany ve tsy Ankarafantsika? Na i Mazo Sporting Club avy atsy Tanzania indray. Voantsika izany. Ny zavatra nisy nefa dia resin'ny Interclub tao an-jaridaina ny Tanzaniana ny Interclub. alahady teo. Fa manao amin'ny Interclub io ngay Hakim Abdallah? Fa io Interclub io, fony mbola CFFA, fony, ah eny tompoko. Allô? Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko, salama tompoko. Ie, mba saika haneho hevitra kely hoe azafady. Evoevoy. Ah, teo. Ie. Ah, ah, fanehoan-kevitra moa ny ahy, raha ohatra ka hoe atao ny fisorohana ny tanety azafady, dia mety angamba raha ohatra ka miaramila ny atao. Fa raha poste avancé ohatran'izay angamba dia lasa tsy doro tanety indray no voaaro fa lasa fanatanana fiara indray angamba no mety hita. Izay fa misaotra. Tsy nazava e. Tsy ohatran'ny tsy henoko tsara le zavatra noteneninao teo a. Eh, fa tsy maninona e. Eny e, ohatra misy resaka doro tanety le izy fa tsy de eny tompoko. Dia manjary miha indray voaaro. Sarety. Tany hoe Miarahaba câble tompoko. Saika mba hilalao. Lalao. Eh, eh, indrisy, indrisy. Efa lasa ny mpampilalao. Efa lasa ny mpampilalao e. Saika hilalao Sophie. Ah? Ie. Afaka miresaka kosa rehefa tsy aiza ny tia hilalao Mba foana miresaka ve? doro Mba tanety miresaka dia mahazo doro tanety, hein? Ah, ah, ihany e. Ah, tsy manina rehefa lasa ny lalao fa tenenina hoe Misaotra betsaka mahafinaritra ny fandaharana rivotra. Dia misy zavatra kely iray izany mba tiako hanairana an'ilay satria misy anankiray a. Maninona? Nanamboatra permis teny amin'ny faritany. Nanamboatra dia olona tsy nahafantatra. Ah. Misy olona iray tsy nahafantatra dia tonga fotsiny izy hoe anatin'ilay dossier dia le misy olona zany le panel ireny le ao ivelany ao an, nalainy olona. Revue-na dia miditra fa aleo aloha entinay aloha mbola tsy dia kely. Eny zany le izy. Nahazo 4-4 tany amin'ny dia tsy izy. Dia lasa mampalahelo ilay izy. Zany fa raha tsy diso aho fa misy afisy eo ivelany eo hoe aza mandray zany aza eo amin'ilay tena Na fahazon-dalana ery Ankorondrano ery le ngeda be mihitsy hoe aza tsisy manome. Tsy misy, Aza mety mandrabiraby vola be zany hoe hanome. Sao dia Atao ohatr'izay mihitsy rangahy satria atao inona eto atao eny ampovoan'Analakely eo raha hanao basket fotsiny nefa tsy hanao fifaninanana iraisam-pirenena akory. Dia manjary mitangorona be fotsiny aho fa aparitaka satria araka ny tenin'ny filoham-pirenena koa hoe le olona hanafana birao be aza hamono afo ary any Ankarafasika rehefa misy firehetana. Ka atao inona eo ilay miaramila dia ameo drone izy, ameo fitaovana maro samihafa fa mitsirika isan'andro hoe inona ny zava-misy manodidina ny azy. Izany ange azo atao e. Dia ireo maka autorisation hanao business ireo a, condition mividy extincteur dia mividy drone omena Voilà. Tu vois, Voilà. tu vois. Mety mihitsy izany. Voilà. Marina izany. De belles suggestions. Miratsoa, Ouais. Zao e, fahalalako an, ny miaramila any Mahajanga nalefa niandry any Ankarafantsika fa dia mahagaga fa mbola androany toy ah efa andro maromaro zay be dia be miaramila avy any no Ny analako Ray an'izany. Boza mbola mipetraka ve le fika fandorana tanety any Antsirabe tamin'izany androny ny tain'omby io dia rehefa maina io tain'omby io mantsy dia Za aloha dia miampanga tena fa anisan'ny nanao an'izany mihitsy aho. Fa mirehatra be io a. Miarahaba tompoko. Salama tompoko. Salama. Ye, mba haneho hevitra kely amin'ilay Ankarafantsika e. Eny tompoko. Mitovitovy an'ilay an'ilay rangahy teo any satria mino aho fa misy miaramila mihitsy angamba ohatran'ny miandraikitra manokana momba ny forêt raha tsy diso aho e. Dia atao inona fotsiny ary ireo fa tsy ampiasaina fa hameno tanàna aty Antananarivo aty fotsiny. Ah, forêt. Be da be koa ny mpiasan'ny eaux et forêt ao an'inona moa izy ity aty Antsiranana. Ao embouteillage fa aty manomboka sabotsy Menaka kely Analamahitsy tena tsy mihetsika mihitsy. Oka le Le aza. lalana vaovao le miditra eo Tsofinondry mivoaka aty amin'ny any iny angamba mbola tsy fampiasa. Tsy opérationnel. Mbola tsy opérationnel iny. Avy aiza? Le tsy mivoaka eo amin'ny lalam-baovao le mivoaka eny aminay e. Ah, mbola mamboatra, mbola mamboatra. Mbola mamboatra. Ay. Le atao pavé. Ah, le Tsy atao mbola, tsy pavé. mbola, tsy mbola. Ay. Enga anie ho haingana. Ah. Sarotra ihany aloha le teo ary somary manahirana ihany Zao manko raha ohatra ka hoe mameno ohatra hoe bureau Antananarivo mpiasan'ny a, eaux et forêts aiza alefaso daholo ny sur terrain teo. Tonga dia maka. Sahirana be mahitsy ny manao zavatra ao zao ka tokony mba jerena akaiky io Tena marina. petaka izany ao amin'ny fitsarana ao. Mbako man... Ia. Mbako manana le izy satria nisy zavatra voa. Ia, zay le zavatra. Allô? Man... Miarahaba e. Miarahaba tompoko, afaka miteny ianao. Sao izy. Lasa angamba izy. Manina hoa ny fiadiana ny tompondakan'i Madagasikara eo amin'ny taranja volley no zay fa ao Zay izy. Allô? Ia, maheno anao zay. Ie, salama daholo ô. Salama daholo Salama ianao. tsara indrindra. Salama. Ah, voalohany indrindra aloha ny rappeleko hoe embouteillage teo koa fa taty amin'ny digue lalam-baovao a, nihitsoka. Zay Saika le inona izy. ny antony? Misy embouteillage ao aloha ao. Dia fa mety le ao Antanimena no mahatonga an'io angamba en plus an'le ao amin'ny Henri Fraise. Tara ny mpianatra. Izay eo ihany fa le resaka karafantsika koa zany fijeriko anazy a, misy mesure ankoatran'ny hoe maramila alefa makatso ny rehetra zay, le culture le fampianarana an'le vahoaka mihitsy aloha zany am'le hoe resaka hoe tokony ho tia an'le tontolo iainana de tokony hanaraka an'izay koa ny mesure d'accompagnement le resaka énergie. Jerevantsika hoe afa-dina ny charbon rehetra nefa jereo ny vidin'ny jirama fa ianao raha vao manana frigo dia vao omeo fois 3 ny facture. Dia fahatelo koa fijeriko an'izy io mety misy arak'ilay resak'ilay namana tao aloha tao hoe misy resaka politika. Raha mandinika nareo fa rehefa manomboka ohatran'ny leoleo le olona amin'ilay fiainana dia lasa miha-mitombo le doro tanety eran'i Madagasikara. Any angamba mila jerevana. Inona le resaka fanazavana ao a, miditra ao anatiny a, dia efa misy olona mandray mpiasan'ny faritany vao miditra ao anatiny ao. Dia le olona milahatra reo a, raha resaka réseau manao paiement réseau le olona izay le paiement a, zay izy vao miakatra ao an-trano fa tsy hoe filaharana na aiza dia aleha amin'izao fotoana izao na any amin'ny hopitaly ary ianao milahatra amin'ny pharmacie, banky milahatra amin'ny pharmacie. Zay fa dia bonne journée daholo tsika rehetra rehetra. Ampy kely le resaka doro tanety satria efa neritreretina tokoa ny tany Californie sy tany Espagne sy ohatr'izany. Io hazo io ihany koa ampahany anisan'ny mampirehitra ny ala, tsy misy olona akory fa hazo tsofin'ny rivotra dia mifampikasokasoka eo izy dia manao apocalypto dia mirehitra. Ny effet loop ihany koa, izany hoe somary misy ranonando dia tarafin'ny masoandro dia mety mandrehitra, ampahany koa izay a, ampahany tsy azo adinoina koa izay. Ie, saika mba hiresaka kely momba ny lalana le tapaka amin'ny sisin-dalamby iny amin'ny sisin'Anosy iny. Efa ela be mihitsy izy io nanomboka tamin'ny confinement izany ny tapaka. Sisin'Anosy Dia aiza ho mba aiza e? saika mba hampandeha ny tompon'andraikitra izay raha mba misy tompon'andraikitra afaka mba mijery akaiky. Aiza ho aiza madama? Satria efa mba tapitra ny efa tapitra izao ny hamehana ara-pahasalamana dia izay izany mba mety atao fa tokony hisokatra iny lalana iny. Aiza ho aiza izany e? Amen ara-pahasalamana. Aty amin'ny sisin'ny lalam-by ilay avy aty amin'ny arrêt Ametodisika dia ilay mivoaka ery amin'ny hidin-dalana ery Ay, ilay mivoaka eny amin'ny La Réunion kely. Eny tompoko. Ay, ay ve, ay ve. Nefa ny be zany betsaka zany ny olona mitaraina mampiasa an'iny lalana iny mampandeha Le misy tongotra na mpivarotra kely be mandeha dia be. fiara. Eny Ka tompoko. izy iny Dia ohatran'ny- nefa ny fantatra hoe inona zany antony nampikatona ny viny. Dia zany mba aty Ao an-damosin'ny HGRA ilay izy fa tsy any Anosy. Ein. Fanontaniantsika ny Dia io zany mba saika mba hoe mba hijerena akaiky hoe ahoana zany fandeha ny tokony mba satria na efa taona maro nefa nisokatra ny dia tamin'ny mbola tsy nisokatra dia nefa ny tsy maintsy mandeha amin'ilay amin'ilay ao anatiny ao, mitondra sakaosy voaendaka ao anatiny ao, mitondra poketra voaendaka zany ao anatiny ao. Mieritreritra hoe ahoana zany fandehan'iny lalana Iny iny manaraka sisy HGRA iny zany. Eo ahoana tompoko azafady? Iny le manaraka sisy tambohan'ny HGRA iny. Allô? Le manaraka Manao ny ianao? sisy tambohan'ny HGRA. Manao ahoana ianao tompoko? Iny ah. Dia hazo Manaraka ny diso. lalam-by ah, dia iny amin'ny tany le izy. Resahako teo ah, resaka hoe fiadiana tompondaka Madagasikara ny volley ah, any Itaosy ny atao. Ay, miverina kely fotsiny. Fa ahoana Ia. ity? Io ndray tsisy kianja intsony anie zany. Mbola afaka mianatra, mbola misy crédit. Eny tompoko. Eny tompoko. Désolé ozy izy le olo zay. Tiako tenenina fotsiny raha vao tena ritra eo alan'Ankarafantsika io an, dia miova ny hiran'i Joseph Zafy, tsisy karaha fantsika fa tsisy karaha anao intsony. Marina izany a. Tsy haiko hoe tsisy te hoe tena izay tokoa ve fa mampalahelo ihany a. Zavatra be dia be a, miaraka dia. Eny tompoko. Salama tompoko, miarahaba. Eny tompoko, mafimafy an. Tokoa ny mpanentana rehetra. Eny tompoko. Mety Inona ianao tompoko? Ankehitriny ity zavatra ity an, hoe hoe doro tanety zavajavatra rehetra rehetra. Eny Fa tompoko. manahoana izany resaka décentralisation effective antsika izany hoe fitsinjaram-pahefana le any amin'izy satria exemple zao no resahantsika hoe andeha fotsiny tsika, tsy haiko Antsirabe zao izao efa misy pompier, Manjakandriana ve zao efa misy pompier, zany zavatra zany zany tena mametra-panontaniana hoe ary ny anankiray an, misy ihany koa hoe any amina any amin'ny distrikan'i Besalampy ampahapatiny iny an, misy olona mandeha amina firy kilomètre vao mahita toeran-tsitsaboana, zany zavatra zany zany tena mametra-panontaniana hoe ady resaka décentralisation effective tonontonony hoe fitsinjaram-pahefana, omena fahefana ny tena olona any ifotony mba hahafahana manitatra an'ilay izy. Dia io resaka doro tanety io culture, ny antsika moa izany efa lasa ataoko hoe karafantsika izao io fa ohatran'ny efa kolontsaina mihitsy ilay izy any amin'ny farifaritra atsinanana io an, hoe culture ana tavy e, zavatra ohatr'izany hoe tsy maintsy doroana ny ala dia izay vao mamboly na mitsiry ny ala zavatra, fa hoe ahoana ny hanabeazana ny olona, manaova mihitsy izaho ny fanjakana miala tsiny fa ny izy moa izany ny hoe fanjakana ve tsy afaka manao hoe faharazana hoe fa fampianarana faobe an'olona hoe andao re olona omena gratuit mihitsy mba tsy handoro ala fa ity misy fomba vaovao ahafahana mamboly teknolojia vaovao zavatra rehetra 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 fa rehefa mbola tsy manana an'izay initiative ohatr'izay tsika dia ny eo ihany dia ny eo ihany misaotra betsaka. Allô. Ny ataony ihany ny ataony a. Napeta-drindrina tsara ny ataony. Maheno tsara ve? Maheno tsara ve? Maheno tsara mihitsy zay. Ein, teboka anankiroa zany mba tiana tenenina e. Eo le io moa tsy efa tsy teboka intsony moa zany le resaka karafasika fa iny toe-tsaina zany mivoha amin'iny. Tsy hay intsony hoe misy resaka ambadika tsy te hiteny hoe resaka inona na resaka inona fa vao may izy iny an dia anjaran'ny be nandoro azy no tokony hamono azy. Fa ny tena hitondrana hitondrana inona ity? Hitondrana tena fa mba resaka eto zany an, ho an'ny fifamoivoizana Ragoty a, ho an'ny fifamoivoizana ry fa tsika eto amin'ny rivotra izao a. Raha misy zao, eo tsy voahaja mihitsy rangahy le fifamoivoizana eto an-tanàna. Efa ao anatin'ny passage clouté ianao, passage piéton an. An! Dia tafiditra ao anao dia mbola misy mirimorimo be any ny sasany any. Le polisy efa manadany ny aoriana any, mbola efa ao anatin'iny tsipika fotsifotsy iny ianao an, mbola miditra ao ihany ry zalahy. Moto io a! Mila ho fohany mihitsy ianao. Moto io a! Ohatran'ny tamin'ny maly izao an, tamin'ny maly an, eo amin'ny devant ny fivondronana eo an, za miampita hamonjy eo amin'ny arean'ny inona le le eo amin'ny akaiky misy WC public io, 137 sa cent firy eo io. Efa tafiditra mbola nitsotsotra avy any any le rangahy an, kapohako ny rétroviseur nao fa nandreraka anah. Dia naka sisiny izy, naka sisiny fa maninona no kapohan'lah ny rétroviseur? Ah dia iza hoe ianao any tsy manaja tsy manaja lalàna fa manaraka manaja lalàna dia tsy kapohana intsony ny rétroviseur nao. Dia ny faharoa manaraka Mbola eo amin'ilay rétroviseur taxi no kapohana. eo eo amin'ilay ino ty eo amin'ilay taxi be Ragoty a. Ah. Ary ialahy re ty no tena tompon'andraikitra Manana terminus daholo ny amin'izany. taxi be rehetra. Manana terminus daholo ny taxi be rehetra. Hein? Fa mba tokony mba fafana rangahy ny taxi be rehefa ohatra ka mba tonga eny amin'ny terminus principal. Ampanao Hein? Tokony mba fafana ny taxi be. Marina izany mpandeha Le kamo. chauffeur Tena koa. tokony mba ho mitabataba. Dia le receveur sasana. Mbô mitabataba ry zalahy, mitabataba mihitsy ry lerony. Hoe ahoana momba ny taxi be nefa taxi be andehanana raha maloto. Mba tokony ho diovina rangahy le taxi be rehefa tonga. Ka le oui transfert Tena marina mbola eo mihitsy hoe amin'ny tokony ho 51 izy diovina ny moa taxi be. Io a, ay, ie. Aza adino fa Ligue des Champions manomboka androany ry baolina. Ay, Manohy an'ilay resaka notenenin'i Ramose teo aho mahakasika ilay passage piéton. Ny zavatra misy koa, dia misy ilay toe-tsaina mila jerena tsara na ny mpamily. Passage piéton. Dola voa. Dola, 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 mety ohatra ve izy io prioritaire zany dia. Ana. Ao izy anatin'le izy. Anazy ny lalana hono e. Anazy ny lalana. Iny sisa ange mba lalana ho an'ny kosa e. Hay tena marina aloha izay. Ny sisin'arabe nefa lasa hoe mandeha milamina be ao anatin'le izy. Zay. Ny fanoro manak'izay ho an'le mpamily an. Rehefa ohatra anatin'ny embouteillage ianao an, ny tokony tsy hijanona ao anatin'ny passage piéton fa avela foana iny malalaka ho an'ny mpandeha. Indray variana izy amin'iny ka. Fa misy mipetraka ao ambonin'le passage piéton anatina embouteillage dia gaga ianao hoe iny nianatra code ary ve ity olona ity sa tsy nianatra code. Variana izy iny. Avy ambadika misy moto tonga dia tsy tia lala mihitsy raharaha be. Tena zay. Maso miasa aloha saina miasa. Dia mirary soa e. Tahin'Andriamanitra indrindra e. Ny tena olana ara-piarahamonina dia ny fotoana mandeha ka raha misy toetra ratsy dia mitohy mitohy mitohy. Raha ohatra ka misy ny toetra tsara dia voatsindry. Ohatry ny olona rehetra io. Tsy maharesy ny toetra Tsy maharesy ny toetra ratsy. Kirikiriana le olona hoe za koa ary anao. Tena zay zavatra betsaka mihitsy. Lasa manaraka le ratsy izy amin'ny farany. Allô, eny tompoko. Satria raha Honora a, hay manao ny Zenbory, Goty. Le Terre. Efa Satria raha Honora a, tsy vitan'ny tenenina indray mandeha ny olombelona dia miova. Za zany nahita tany akaikikaiky ny tamin'ny RN2 iny, tsy tadidiko na Ambavaniasy na aiza fa nisy le razoky nanao ny studio an'i Nada taloha ny zanany le nalazalaza tamin'ny fotoan'andro ireny tarika Toy moa. Nada studio Tsariananina. Dia re razoky a, re aiza moa? Akaikin'Ankatso. Dia razoky entre any amin'ny partie akaikin'Ambavaniasy raha tsy tadidiko tsara le toerana. Dia nijanona any izy, dia nanao vitrine izy. Dia na tena nandroso le tany, nifindra le, nanino moa, nandeha le tache d'huile zany e. Nandeha le tache d'huile satria teo. Dia zay hoe ety amin'ny tanàna koa zany an, tena na Antananarivo ara Zay. Le tokony izy olona hoe mila moa izy iny. Ianao fa mipetrapetraka eo hoe tsy maintsy mikotrana ianao amin'ny dimy, tsy maintsy mamaky boky ianao, tsy maintsy mananona ianao, tsy maintsy mananona dia misy caméra hoe misava ny isan'ny tokantrano hoe manao inona indray ilay ity sao dia tady biriky hoe sao dia mbola ity niveau ity no mety amin'i Madagasikara zany aloha fa mbola tsy tafavoaka antsika le mandeha irery. Mbola satria na ny éducation antsika na ny olona mahay antsika ara mbola tsy tafa e. Ka raha vao Tsy ny olona tsy mahay a. olona dia kirikirina le tsy mahay. Zay no Ah, olana eto. tsy ny olona tsy mahay ireny fa na ny mahay ara mbola tsy afaka. Nefa mieritreritra hoe mahay mamboly. Eto Madagasikara. Mahay. Tsy mahay. Ary mahatezitra azy zany satria efa namokatra Verina farany ary Bozy a. Tsy maninona ka. Rainibozy hoa fa tsy Rainibory. Ay, an verina farany ary Bandekam, zavatra mba tenenina rangahy dia izao a. Eo amin'ilay anona ry Bandekam a, eo amin'ilay fahadiovana indrindra fa eto Antananarivo ville. Rehetra be ve ny eto? Taminareo mbola teo Francis teo tamin'iny lavavy iny mbola tena hoe bosesika eto Antananarivo. Fa dia mba misy inona tokoa eto amin'ity Antananarivo ity rangahy no bosesika eto daholo ny olona avy any amin'ny Eto za tsy miteny hoe tsy mahay mada. Eto moa re tadiavana vola. Ah non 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 diso izany. Hivarotra amoron-dalana, hivarotra amoron-dalana sy hanendaka any Zay nge Ankarana nanao aty. cabaret tao amin'ilay pavé tamin'ny zoma e. Ah eny Guichet fantatro fermé. fa tany. Dia izao azonao an. Maninona na any amin'ny tany misy an'ireny ange tany karakaina be. Tsy hoe tany karakaina fa tany malaka be azo ambolena e. Menomenona menomenona ny sasany hoe ampio ny olona hamboly hamboly hamboly. Ry leroa na mandray angady ary ange teny fa aleo no mivarotra amoron-dalana mivarotra. Aty misy vato tsisy volamena e, anka maloto ny tanàna. Dia jereo koa ny fomba fifindra-monina eto an-tanàna eto. Vata mofo gasy ery, vata ramanonaka ery, vata paty jaune ery. Trano kely tsisy gabone tsisy n'inona natorian'ireny any Meriva. Za tena tsy haiko any aminareo any ve misy any Paosy any sa misy any Ambohimanarina any sa misy any Talatamaty any. Misy any. Fa amin'ny maraina dia nitahy Tena andekama. Dia ahoana, inona ary ny atao e? Inona ny atao? Tena mila fepetra Zay le niresahan'le namana omaly hoe action. Action le izy, action no atao. Fa tsy peta-drindrina. Mandehana ianao any amin'ny tanàna misy le olona mibosesika mankaty Antananarivo ireny fa raha tonga any aminy ianao a, fa voatondro mody hoe eh, misy vahiny atsy, eh, misy anona atsy, nefa reto eto Antananarivo. Tsy misy an'izany fa zay tonga dia miditra, zay tonga dia miditra, zay tonga dia miditra. Efa resaka ela teto amin'ny rivotra izany zavatra izany. Ankapobeny izay resaka izay satria ankapobeny satria tsisy hoe cabaret ataon'ny tarika Johary eo amin'ny alatsapain'ny manerinerina. Sarotra be kosa. Mamy sokolet. Fa io foana ny antsika na mitsikitsiky na lehibe tsy maresy na dia maro mpakatake. Fa miavaka amin'ny rehetra andro ny mamy sokolet. Nafangaro amin'ny kafe na vary gasy. Avy amin'ny ronono velona vita malagasy. Ronono mandry tsy toy Daniel sy mamana-paharoa. Fidio hatrany ny ronono mandry mamy sokolet. Be herinondro sady matsiro kokoa. 500 ariary ny boaty 90. Sokolet. Inona akia izany sakafo ataon-dry izany? Tsy taitra e. Tsiro akoho, paty miavaka amin'ny rehetra. Paty hafa mihitsy e! Azo atao sakafo. Azo atao goûter koa, sakafo vita eny eo. Vidio, andramo ny paty akera fa tena tsara be. Question. Qu'est-ce qui est d'une blancheur éclatante, souple et parfait pour vos imprimantes, fax et photocopieuses? Facile. Paperline A4. L'idéal pour tous vos tâches bureautiques. Impression noir et blanc ou couleur et totalement multifonction. Paperline, le choix de votre succès. Distribué par Chandahana et compagnie. Hey, tu n'as pas encore pris ta douche? C'est parce qu'il n'y a pas mon savon. Comment ça, il n'y a pas de savon? J'en ai acheté la semaine dernière. Mais pas la marque habituelle. Je suis fidèle à mon savon luxe. Pas de savon luxe, pas de douche. Vous aussi, faites plaisir. Vous avec le savon luxe. 25 et 125 grammes. Savon luxe, le meilleur savon du monde pour la peau. Même les moustiques les plus coriaces ne résistent pas à Catch. Grâce à son Mode Max, il est deux fois plus efficace, même fenêtre ouverte. Retrouvez votre produit Catch légèrement parfumé pour encore plus de protection et de douceur. Catch. Selo, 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 manampy antsika ny fiainana. Selo, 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 misy maro isafidianana. Selo, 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 na fiasana na fianarana. Selo, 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 selo. Marqueur, stylo, porte-mine, feutre, correcteur sy ny maro hafa koa hitanao any amin'ny faritra mahazatra anao. Selo, hafa raha samy stylo. Tombola fidiran'ny mpianatra miaraka amin'ny Canal Plus! Ie! Ny 1 ka hatramin'ny 30 septambra izao, manaova réabonnement dia mandraisa anjara avy hatrany amin'ny tombola fidiran'ny mpianatra, izay mety hahazoanao loka marobe toy ny bon d'achat hatramin'ny 300 ariary sy kit scolaire Canal Plus marobe. Ataovy haingana ary ny réabonnement anao eny amin'ny toeram-pivarotana Canal Plus akaiky anao. Koa inona ary ny mbola endrasana e? Les bouquets Canal Plus. Est-ce que tu as un peu d'S? Tu veux vraiment un S? J'ai besoin de S car j'ai un rencard. Oui, j'ai un peu d'S. Besoin de S? Mouchoir Softy et vous êtes bien. Mouchoir Softy, doux, pratique et épais. Disponible en format pocket qu'on peut apporter avec soi. Et en format box pour ceux qui en veulent plus. Vous les trouverez dans vos épiceries habituelles. Softy, là, on est bien. Envie de prolonger vos vacances? Venez vous éclater à The Grace Summer Break avec Okalou. Parcours ludique avec G de couleurs, animation DJ, grand concert avec Shine. Le Grace Summer Break, l'événement le plus coloré de Madagascar. Le Grace Summer Break, dimanche 19 septembre à Canal Olympia, Routitig. Sponsor, STPC Peinture, Salto, Gino, Techno, Yoplait, Chanteclair, Cool Concept, Canal Olympia. Radio officielle RDJ. Un événement. Mitsikitsiky lehibe tsy maresy na dia maro mpakatake. Fa miavaka amin'ny rehetra andro ny mandry mamy sokolet. Nafangaro amin'ny kafe na vary gasy. Avy amin'ny ronono velona vita malagasy. Ronono mandry tsy toy Daniel sy mamana. Matsiro koa. High-tech ao amin'ny Cosmos hatramin'ny 30 septambra. Fihenam-bidy miavaka hatramin'ny 25% amin'ireo entana high-tech voafantina. Mandritra io fotoana io koa dia mividiana ary mandraisa anjara amin'ny fisarihana izay mety hahazoana televiziona TCL 55 pouces, telefaonina Huawei P20 ary chaîne fi Panasonic 650 watts. Tolotra manan-kery amin'ny fividianana entana ao amin'ny tranonkala www.cosmos.mg sy manerana ny magasin Cosmos. Aza adino ary ny fotoana ifanomezana amin'ny Hightech hatramin'ny 30 septambra. Cosmos de confiance. RDJ amin'ny 9 maraina. Rivotra mihomehy. Rivotra mihomehy. Dia samy mijery programme fotsiny fa ho an'ny mpankafy baolina dia manomboka androany izany ny match ny Ligue des Champions. Ny zavatra mahafinaritra dia ny fisiana joueur samihafa isan-karazany mankatsy sy ny mankaroa. Ho antsika moa izany dia ny antsika mbola resaka hafa, ny antsika ny antsika mbola disque goaka ny antsika eto. Le fifindrana io moa izany le atao hoe Mercasine. Efa Ka ny tapitra football club an'i Mercasine. Za zao indrisy Ravogoty amin'ilay. Le Barcelone. Tsy Barcelone fa le contre Munich, henjana le poule misy an'le ekipa ko. Efa coq mihitsy io raha tena marina fa tsy poule intsony. Ho anareo any amin'ny Fianarantsoa indray dia amin'ny zoma izao ny tarika Vokininina no anaty kira ho anareo, anaty hira. Rindran-kira le izy ho anareo izay mahita ny afisy any aloha izany fa ny olona nilatsaka teo ampovoany fa dia hoe Anarana saika voatonoko teo fa misy saika Dia ny tarika Vokininina i Goty, Luc, Lily miaraka amin'ny Zozo, hatray azafady Zozo a, miaraka amin'ny Ary sy Omega any amin'ny Zomatel Fianarantsoa. Efa hitantsika any ny serasera any amin'ny radio sy any amin'ny afisy rehetra any, ny ao amin'ny Zomatel ihany koa misy ny famandrihan-toerana ho antsika ny zoma. Ny kalon'ny fahiny, ny bagasy, ny hira gitara bagasy. no entina ary ny fikambanana Fiterim no mikarakara an'izy io. Ny fampisehoana na ao Fianarantsoa ary ny atao dia mitondra ny lohateny hoe Aody ry Analamanga. Aody ry Analamanga. Aody ry Analamanga. Amin'ny sabotsy ho avy izao, izany hoe amin'ny faha-18 volana septambra 2021, manomboka amin'ny 9 ora maraina, resaka fandraharahana izy io, izany hoe entrepreneuriat, antso sa Félicitations au choix. Iarahanao amin'ny monsieur Iarahanao amin'ny monsieur Ratsimba, fondateur de Support, consultant des affaires, PDG de CM Pro Madagascar, multi-entrepreneur. Oh ma biche. Ay! Andray, aleo tonga dia le paf ratsy be zany ataon'ny goty zany. 1055 ariary zany ny fidirana amin'io, dia ny laharan-tariby afaka anatsovanareo raha mahaliana anareo, dia ny 032 58 598 03 na ny 034 62 127 33. Ao amin'ny faritany Efa ny dokotera moa fisaorana nataon'ny Live Prod tamin'ilay duo VIP fa dia hiondrana any Toamasina zareo amin'ny faha-5 volana novambra any Toamasina indray zany. Dia mialohan'izany nefa ny tsy hoe mialohan'izany kay fa aorianan'izany ny 7 novambra ao amin'ny CCSK miaraka amin'ny Live Prod ihany dia fankalazana ny faha-40 taona ny hirany Solo Andrianasolo. Misy fanitsiana. Na isolo asambarana. Misy fanitsiana. Tena miteny foana hoe sabotsy, sabotsy, sabotsy. Aya! Ny fifidianana? Sa n'inona? Ny fanadinana? Sabotsy, teraka vavy hono lisy. Ay le manasa adala ny section Antananarivo renivohitra, section Antananarivo, section Antananarivo, section Avaradranon'ny baolina kitra amin'ny alahady izao, eny amin'ny kianjan'i Pedro izy io amin'ny alahady izao ny atao kianja bozaka zany a, izay fanandrinan'ny Brovers Ambohimalaza sy ny Jery Kintana dia ny Interpol Anjeva sy ny CFS Soavin'ny Merina. Zay nge le direct any Bandiny ry Bandakoma. Ary oviana ny kapoaka Manana terrain be dia be aloha zareo raha ohatra ka mifanaraka e. Zay, fa le hoe le tena mba ohatran'ny hoe le tantanan'ny commune le tena eny amin'ny avaradrano mihitsy Pedro zao misy anankiroa zany a. Zay no tena tadiavin-dry zareo satria Anankiroa ireny sa ray ny kianjan'i Pedro ery amin'ny anankiroa, ray bozaka dia ny ray artificiel, le hoe synthétique hozy ry zalahy mahay azy. Zay zany le ohatran'ny hoe nanao rugby dia nanontaniana Le zany olona le manana eritreritra plastika ireny moa ny olona atao hoe synthétique. Ie, dia ny Eo izy. Ah, dia toetra plastika dia efa misy zavatra tsy azoko tamin'ilay conférence de presse omaly. Za angamba Le environnement ve? nalovana hein. Sa le Le Cowboy fako Warriors? ve ny ahodina ho plastika sa Ah, le plastika no ahodina ho Za koa zany Septembre koa zareo misy. Andry ao amin'ny Eau Tranquille tsy azo tafo a. Misy silo Andry any. Amin'ny faha ahoana e? Amin'ny 8 ora alina izy io a, dia vidim-pidirana 2500 ariary, 500 indray ny eritrereto. Ny numéro a dia ny 033 05 347 63 ao amin'ny Tranquille tsy azo tafo silo. Ny amy mahafinaritra na ty agenda ty, efa misy agenda telo ny voatenintsika, mbola misy 94 minitra ihany. Nareo le vaovao farany nisy nandefa ganagana teo amin'ny kianja artificiel mivotovorona na ampalelo le gana. Fa nanino le gana? Mangana ny hanina tsy azo. Ah. Tratra mangana ny hanina tsy azo. Ny Gana tournoi entreprise kely, tanterahiny any amin'ny Five Soccer amin'ny sabotsy alahady zao a. Efa tapitra omaly moa ny raha ny tokony izy ny fisoratana anarana mahakasika an'izay, fa raha ohatra ka raha tsy mbola feno, mila miantso kely an'le tompon'andraikitra avy hatrany mahakasika an'ity tournoi inter-entreprise lalaovina baolina kitra lalaovin'olona dimy ity. Misy amboara vola be izy io a, 1 tapitrisa ariary zay tonga de vola eo no eo no omena miaraka amin'ny kopy. Zany hoe raha maharesy Elisa. Ahoana le volley ataon'ny Tosy teo? Tsisy kianja mihitsy zany aty Tena zay Antananarivo. indrindra mihitsy ny tena manaitra anahy hoe tsisy kianja azo ampiasaina ve? Efa Fa le efa Tosy hisokatra be dia zao be. Mahamasina e. Aza Eny e. matahotra. Iny kianja ny ivelany basket sy Ah, volley ivelany. ohatra mbola tsy vita ny terrassement i Le ary amin'le ray fa le aty amin'le ray. Le ary le tsisy intsony fa le aty anoloanany Tira goty wallah. hôpitaly Ahoana? misy. Karazany telo ny extincteur. Extincteur. Marina zany, efa nalefan'le Poudre, bandy gaz, CO2, Azavao le izy hoe rano misy additif mousse. Ah. Miankina amin'ny habeany ny vidiny, fa raha poudre dia 1 kilo anaty fiara 60 000 ariary, 2 kilo 80 000 ariary, 4 kilo 120 000 ariary, 6 kilo 170 000 ariary, 9 kilo 240 000 ariary. Ny AO misy additif fatao anaty bureau sy trano sy litre ilay mantona eny amin'ny trano 150 000 ariary eo, 9 litres 230 000 ariary. Misy CO2 no somary lafo, 300 000 ariary ilay 5 kilo, 30 kilo ohatran'le bouteille oxygène reny kosa 1 600 000 ariary. Misaotra ny rova nandefa an'izay le zavatra ireny a.